Tsika ampanajana ivavaka isika anondrika lohantsika melohan'ny rosotsika amin'izay tena hoe antombavaka manokana izay araky ny tonga am-pelatana zany dia misy antombavaka maro fahasalamana maromaro fitaizana fandriampahalemana indrindra ny fiainana andavanandro izay tsara entina amin'Andriamanitra satria Andriamanitra dia akaiky amin'ny fotoana iantsotsika azy nde hanondrika ny lohantsika ivavaka isika. Tompo masina sy tsara indrindra ny an-danitro mino izay fa manatrika isan-tokantrano amin'izao vavaka manokana izao. Tompo raha zao tao dia kasio ny tokantrano rehetra, kasio izay tsirairay avy mba hatsapa fa masina ianao ary zay fahamasinanao izay no aoka omenao ny isam-baravarana isan-tokantrano. Hiatrika fotoana manokana izay izao iny tompo ino ny vavakay tanterao ny teny fikasanao fa na mbola tsy miantso zanareo dia amaly ary manoloana ny olana anankiray dia manomana vahaolana anarivony ianao. Toavy aminay izany teny fikasanao amin'izao ora izao ka rehetra sandratra sy angatahana tompo dia mino fa amaly izany amin'ny fomba mahagaga ianao amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Melohan'ny irisotsika amin'ny antsoina hoe fandaharam-potoana mivavaka zany raha fitiana zany dia ny pasteur Irzo no tondra ny vavaka mikasika ny fiderana sy ny toy ny manaraka dia ny pastora Velomanatsoko sy tondra mivavaka ny amin'ny antsoina hoe famelan-keloka sy ny feken-keloka satria Andriamanitra miteny mihitsy hoe ny eloka no hevitra mampisaraka atsika amin'Andriamanitra. Ka iroso amin'izay tsika izao mba fa tsika isa-tokantrano miomana sy tena hoe manao zay fomba izay amin'ny famendrena dia angatakahira amin'ny teknisianina isika vita izay dia hiditra amin'izay le sokajim-bavaka roa izay tsika no hoe fiderana sy vavaka fangatahana famelan-keloka miroroan'ny risotsika anatom-bavaka maro samihafa. Olombelonao mitafy no fosira manao adiso tsy mbala fatra nino natao nino nakasay iratsy fona no hit tsisy azo izano iantrao ity maone eto ambavakao raha mba azo atao ry namako tsy tondro molotra no mety ampiova ay fandriamanitra ray be fitiavana hoany an-danitra no tanjona iombonana ny fifamelana no sisandrasana tiny raha isika iara-paly aminy andovilay toeranao lafatra zay
izantsika ny teo ampandoaleny izay vavaka manokan'izay raha fitiana teny hoe vavaka fiderana sy fitsaoana ary ho toehana mivavaka fangatahana famelan-keloka raha mety raha zao atao ny tokantrano dia afaka manao izay tsika mba fahatsika miantso izay fanatrehan'Andriamanitra izay hiaraka andohalika hivavaka isika. Andriamanitra ranay masina, masina sy tsara indrindra ny an-danitra rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo ianao, ary miendrika andolehan'ny lohalika rehetra satria anao ny haja, ny dera, ny voninahitra mandrakizay mampilefitra ny lohalika izahay ankehitriny ato amin'ny tokantrano izao, ary te anandratra ny fosaina mampanahanay ao amin'ny seza fiandrananao, te anandratra fiderana anao satria Andriamanitra tsara ianao ary manao ny tsara ho an'izay mazoto miantso sy mitady ny anaranao. Misaotra Tompo satria tsy navelanao ao anatin'ny tsy fahalalana izahay, fa ny ranao fananomasina mba hitarika ny fosiny saina fa misy Andriamanitra tsara, Andriamanitra mamindra fo, Andriamanitra malemy fanahy, Andriamanitra fitiavana izay te hamindra fo aminay isan'andro. Te rainay mandrakariva ny anaranao ary te rainay ny amin'ny fitantananao tsara izay nataonao taminay. Meo anay ny fahendrena mba anandratra trano ny anaranao raha mbola menao fofinaina koa izahay, ary aoka izany fahafantarana efa misy Andriamanitra tsara izany no ahatonga ny fosiny sainay mba alady sy hiaino ahita ireo lalana so hitanao mba handehananay tsirairay avy, mba hatokiana ihany koa fa manana ianteherana izay na dia tsy hita maso aza. Dia misaotra Tompo satria tsara ny fitantananao ny fiainanay, ary matoa izay mbola velonay ankehitriny dia noho izay Andriamanitra fitiavana ao aminao izay, ka midera sy mankalaza ny anaranao izay. Mino izay fa mihaino ny vavaka ianao amin'ity androany ity, ary mampisandratra anay eo amin'ny seza fiandriananao ihany koa. Amin'ny anaran'i Jesosy no hanonona izany vavaka izany. Saotranao izay ry rainay izay any an-danitra fa noho ny fitiavanao dia fantatray fa tahaka ny Davida mpanomponao fahizay dia amenao tombontsoa sy fahalalana mandrakariva izay mba hiantoraka aminao, satria fantatray fa malemy izahay, tsy afaky ny hialatsiny amin'izany izay satria mifanahinao dia mampatsiahanay mandrakariva ny fahotaninay tsiray avy, mba ny fanahinao ny hampatsiahanay hatramin'ny antsipirian'ny madinika, hatramin'ny masom-boavahana, ny fahadisoana, ny eloka rehetra izay vitanay teo anatrehanao. Fantatrao fa ny fironana ratsy noho ny fahalemena indraindray tsy ny tsara izay tianay mba ho sitrakay no ataonay. Fantatrao reny na amin'ny fisainana, na amin'ny zavatra tao, na amin'ny fiteny. Kehitriny noho izay tombontsoa manana anao ray be fitiavana izay dia manatona anao zahay, mba diovy izay rainay io, mba fafao hafa-keloka, mba meo fitahiana, mba hatsapa zany hoe maivana satria voavela ny elokay noho ny rany Jesosy Kristy zokinay izay efa nandatsaka ny rano noho ny amin'izany. Fantatray fa fitiavana ianao, na tsy mbola mangataka akory azy zahay dia efa vonina ny anatanteraka izany ianao. Maika fa menao ty fotoana manokana ity, ary tsy hoe azo antoka amin'ny famelan-keloka avy any aminao fotsiny,
fa mba hanana ny toetsainao koa zay hay hamela ny eloka zay nanao meloka taminay, hamela ny eloka mampatsony zay nanao zany taminay tsaray avy, de tenay ho azo antoka fa tena fenony fanatrehnao, fenony fiadanam-po avy any aminao izay tsaray avy zay manana tombontsoa manandratra miara-manandratra izao vavaka izao. Saotra tompo amin'ny anaranao ihany no andrinay angatahnay ary talaonay zany vavaka izany. Amen. Izay ny tapany voalohany amin'ny antsoina hoe fiantsoana fanatrehan'Andriamanitra, ary indrindra ny hoe fangatantsika famelan-keloka mba tsisy efitra mampisaraka atsika sy amin'ilay ray mpamela heloka. Iroso amin'izay le hoe antomavaka manokana izay tsika rahatrevina moa dia misy antony ara-pahasalamana, fitaizana, tokantrano, zavatra maro samihafa, dia izay telo mirahalahy no ezaka ny hoe andrindra izay mba ho voatonina avokoa ny antombavaka rehetra, tsy veromaina ny andefasantsika ny antombavaka ety. Marina fa ilay antombavaka no tonononay fa ilay nandefana ilay anarana zany dia tsy ho tonona fa dia inona fa Andriamanitra mahafantatra an'izay. Milohan'ny risotsika amin'izay ilay antombavaka manokan'izay satria tsinjaray telo mirahalahy izy dia angataka hira amin'ny teknisiana itsika mba tena hoe anomana ny fotsika ndray sy iaino izay ten'Andriamanitra ao anatin'ny vavaka izay, ary rehefa vita izay dia andohalika ndray isika iroso amin'izay antombavaka manokana izay, dia izana ihany ny hoe fahasalamana, fitaizana sy ny sisa ho tononona arakaraky ny zavatra voaray eto ampelatany. Raha tsy ivona zany dia reto no antombavaka amin'ny ankapobeny no entina ambavaka, ao ny fahasalamana, eo ihany koa ny asa sy ny asa fivelomana, fitaizana, ny olana eo amin'ny lafiny rehetra, ary eo ihany koa ny hoe mikasika ny tsony hoe fikasana, ary eo ny hoe resaka fandripalemana. Inona fa samy mahakasika atsika daholo izay rehetra zay dia izay no hoe itsinjaraina ao anatin'ny antombavaka sy ny fitombavaka iarahantsika izay fotoana izay. Ka dia andrehira isika amin'ny teknisiana, ary ao anatin'izay no samia mangataka an'Andriamanitra mba hikasika ny fiainantsika, hikasika ny momba antsika rehetra mba ahazo valim-bavaka amin'ny fahafenontsika amin'izay fotoana izay. Hira angatantsika ny teknisiana, dia rehefa aveo dia iroso amin'ireo antombavaka ireo tsika izay telo mirahalahy no andrindra sy anonona arak'izay fitonjarana azy izay. Fana yanana
araky ny nampara teo dia misy antombavaka sivy zany no arahantsika fahasalamana fitezana sy ny sisa dia izay telo miralahy no andrindra izay tolombavaka izay a mba afahantsika mifantoka tsara zany sy ny hoe manatrika ny fanatrehan'Andriamanitra dia vita ny antombavaka telo dia isy feonkira dia misy ny tolombavaka telo manaraka dia isy feonkira ary amin'ny tena mifarana ny fambavaka sivy a dia isy hira ao anatin'izay araka nambara teo dia ny hoe raha azonao atao ny ao tokantrano mandoalika sy tena hoe miantso ny fanatrehan'Andriamanitra dia tena tsara izay zay no hoe lafa dia iroso amin'izay tsika amin'ireny ny antombavaka telo voalohany a dia isy feonkira dia mitony faharoa ary hatramin'ny fahatelo farany andeha alaka andoalika isika raha afaka manao izany ianao. Ry ranay tsara indrindra sy be fitiavanao mba ho any amin'iza moa zahay amin'ireo toejavatra rehetra izay andalovanay eto amin'ity tany fandalovanay ity. Betsaka ireo zanakao izay mahatsapa fa tsy dia salama loatra amin'izao fotoana izao, eo ny maharirinina ny andro, eo koa ny fisian'ireo toejavatra rehetra izay manaparitaka ny valanaretina isan-karazany. Rainay eo mba jereo amin'ny fomba manokana izy reny tsaray avy, mba kasio tompo ny loharanona retina izy ireo tsaray avy, hanehoy ny fitiavanao izy ireo ary mba ho tsapany fa nisy olona marobe izay niarana nandratra vavaka ho an'isy ireo. Raha eo misy koa ireo rahalahy sy anapavinay izay efa tratran'ny coronavirus. Raha eo ngataka aminao zay mba haneho ny fitiavanao, mba anisy fagagana amin'ny alalan'ireo dokotera mpitsabo, mba hatonga azy ireo ho voaro amin'ny fahafatesana, fa mba ho anisan'ireo sitrana mba hatonga ny fianakaviana rehetra hitera anao. Entinay ambavaka manokana ny professeur Lalatina izay efa fantatra fa anisan'ny ray amin'izy ireny, mba hanehoy ny fitiavanao mahagaga izy tompo ary mba hanana fotoana hijoroana vavolombelona indray ny amin'ny fitiavanao sy ny famindraponao. Misy anankiray koa amin'ireo namanay izay efa matahotra fa mety handalo fandidiana kanefa ny teny tamin'ny dokotera fa mbola azo le vonina izany aretina izany. Maniry izy tompo mba tsy handalo ny fandidiana, ianao nefa malala ny tsara lavitra mihoatra noho ny riny sy angatahany, fa ny angatahako tompo ireo mangataka vavaka rehetra, eny fa na tsy afaka nanoratra sy nangataka tatia dia mba ho vanginao ary mba hatsiaro fa tena manana anao ilay Andriamanitra fitiavana, mahafantatra ny tena sitraponao mihoatra noho ny angatahanay. Eto koa dia misy ireo namanay marobe manana fikasana. Inona moa ny fikasana izay fanaraka amin'ny sitraponao no tsy hovalianao, tsy mangataka, tsy miteny akory aza dia efa fantatrao ny any am-pony tsaray avy, fa ireo nangataka tompo dia angatahako mba ho tsy dinao koa izy ireny, anehoy ny herinao sy ny fitiavanao ary mihovalombavaka mihoatra lavitra noho ny angatahany aza, satria hainao ny manatanteraka izany ary isoranay mialohanao izany. Ny vavaka farany dia ny asa fivelomana, ny fianarana. Ray tsara indrindra tianao zay raha hiasa mandrisy ny enemana mba hafanay manome voninahitra anao any amin'ireny toeram-piasana isan-karazany reny. Koa amin'izao fotoana izao noho ny fisian'ny valana retina dia betsaka ny lasa tsy anasa, betsaka ny miasa fa kely zara fa misy ny vola mba tafiditra ny tokantrano. Angatahako tompo mba hanao fagagana ny mpanomponao tsaray avy, mba tanteraka ny teninao fa hiavaka ny mahafantatra anao, ny manompo anao sy ny tsy manompo anao, mba atao vitan'ny olona rehetra fa tsara ny manompo anao, miaro, mitantana ary tena manome ny hanina mihoatra ny sahazanay isan'andro ianao. Ireo mpianatra
dia aza vela hitaintaina fa mba ianao no hitantana ny fianaran'izy ireo na dia eo arany fotoana tsy ianarana dia mba tadidin'izy ireo daholo zay ny anarany ireo anao fanadinana dia mba isy ny fanatrehnao isy ny fampatsevana avy any aminao zay rehetra ny anarana ka raha sitraponao zany dia mba ho afaka somatsara izy ireo ary tsisy anadinona anankiray aza hanome voninahitra anao ijery vavolombelona ho anao saotra tompo amin'ny anaranao no angatanay andrinay izany vavaka rehetra izany amen. manoho izany vavaka izany zay raha io fantatray fa isa tokantrano anao no miaino amin'izao fotoana izao tompo mangataka indrindra ny amin'ny fitaizana izay sahany ny ray aman-dreny rehetra tompo mety izy ianao iara hitaiza ireo ankohona anao anatin'ny ankohonana tsiraray avy aoka ilay fitaizany lanitra mihitsy no alatsaka ao isam-baravarana ka hitombo saina azy tena tahaka an' Jesosy ny zaza madinika rehetra tsy ny ankizy ihany fa ny tanora sy izay rehetra mila izany fitaizaina izany sarotra izany zao kanefa meoe ireo ray aman-dreny ary azo atao dia trotro mihitsy ireo ankizy madinika ireo mba ny tananao no hikasika amin'izy ireo tsiraray avy faharoa tombo dia mangataka izany amin'ny fahatokiana tanteraka fotoana sarotra izao fotoana izay mahatonga izay fahatokiana izay ho ambany dia ambany kanefa tombosoa manokana no angatahana amin'izao ora izao mba omenao fahatokiana tanteraka ny ankonanao sy ny vahoakanao me fahatokiana tanteraka ny sambatan'olona ao an-tokantrano ary me fahatokiana tanteraka izay miaino sy manaraka izao fotoana manokana izao tompo nanome fahendrena ho an'ny Daniela ianao nanome fahendrena ireo patriarika taloha ianao dia izay koa no angatahanay amin'izao ora izao tompo arosay mivatravatra ho an'ny mpiainy fandaharana ny fahendrena aoka anatombo avolo eny ny fahendren'izy ireo satria nomenao ny Daniela izany ka dia azo antoka koa fa nome lavitra noho izany ianao ho an'ny tsiraray avy misaotra tompo fantatray fa amaly vavaka ianao minaran'i Jesosy amen. Andriamanitra ianao dia milaza fa na dia mbola tsy manonona atombavaka ary izay dia efa miaino ianao koa ataovy mahazotoka izahay fa teo amin'ny fotoana izay nanoratanay tamin'ny alalan'ny telefona sy ny SMS dia efa hitanao ka mety na tsy tafiditra ao anatin'ny antom-bavaka teo ary dia meny somatoka izay fa hitanao izany hitanao ny fo zay te antoraka mangataka vavaka maneho fianteherana aminao maneho fa tsy misy azo ahitana fahonjena afa-tsy eo aminao irery ihany koa ataovy mahatsapa izy ireo fa efa nandray ny antom-bavaka avy amin'izy ireo ianao maro ny olana zay ananany any amin'ny isa-tokantrano isam-batan'olona isam-pianakaviana mety olana zay efa voaresaka teo fitaizana fivelomana asa mandrarao mety very asa ao ny eo ampitedavana asa ao no sahiran-tsaina ny amin'ny toerana zay hiasana na ny toerana zay tokony hitondran'Andriamanitra Andriamanitra mahita ireny olana ireny ianao mahalala betsaka ny amahana azy ireny mihoatra noho izahay miara amin'ray vavaka toy izao valio ny vavaka ary ampianaro izay mba hafantatra ny sitraponao hatrany
na dia ho anatiny zany valim-bavaka izany azy. Ao koa ny olana ho an'ny fiainana manokana, ny fihetsepo, olana ara-pitiavana eo amin'ny tanora. Ao ny olana ara-pahasalamana efa voaresaka teo. Ao ny olana manokana izay mety tsy voatanisa eto ny manana ny olana ny mahalala izany sy ianao. Miara mitalao izay miara mangataka ny anaranao, amin'ny anaranao mba hamahana ireny olana ireny, mba hahafahana manara-dianao, mba hahafahana manokana fotoana sy mahafantoka ny saina eo amin'ny fanomponanao misimisy kokoa hatrany. Dia hoentinay aminao zany satria ianao nefa miteny fa mila makeo aminao izay miasa fatratra sy mavesatretana. Apetraka eo aminao ireny olana ireny, ka dia ampianaro mba anatanteraka zany teninao izany izahay. Andriamanitra tompo ty eo, mitondra bavaka ny tokantrano izahay, izay nisy maro dia maro voaresaka teo ny fitaizana. Eo koa ny fifandraisan'ny samy zanaka mba hifankaty, mba hialan'ny fampisarasarana rehetra avy amin'ny satana, mba hiray am-po ny mpiraitam-po anatin'ny tokantrano, mba hiray am-po ny iray aman-dreny sy ny zanaka, mba hisandratra ao anatin'ny tokantrano izany fofomantry ny fankatiavana avy amin'i Jesosy Kristy izany. Angataka aminao mba hitany mpivady ihany koa, mba ho feno fanajana, mba ho feno fifampiheverana, mba ho feno ny fifandeferana ao anatin'ny tokantrano. Samy haka ny anjara toerany avy araka ny voatenin'ny apôstôly Paoly, aoka ny vavy anaiky ny lahy, ary ny lahy kosa mba ho tia ny vavy tahaka ny tiavan'i Kristy ny fiangonana. Ary rovo ny tokantrano tsirairay avy mba tsy ho lavo ny fakam-panahy, mba tsy hidiran'ny satana, ka ho lavitry ny fampirafesana, ho lavitry ny zavatra hafa izay mety hikiky sy hanimba izany tokantrano izany. Andriamanitra, aoka izy firaisam-pony ao anatin'ny tokantrano, tokantrano izay mamorona fiarahamonina vanona raha mirindra tsara, ary izy fiantraikany eo amin'ny firenena ihany koa izany. Angataka aminao mba hitahy ny fandriampahalemana araka ny voalazanao hoe miaro tory foana ny mpiambana raha tsy Jehova no miambana ny tanàna. Ka aoka mba omenao fandriampahalemana ary ho tsapa izany ho an'ny tokantrano tsirairay avy, ho an'ny fiarahamonina, aoka ny anjelinao izay mbola mihazona ny rivotry ny lanitra, hiditra ny tsihatra hiaro ny orinao izay mitalao mangatabavaka isan'andro, na aty andreny vohatra ary ny indrindra na any ambany vohatra aza. Andriamanitra, ataovy mahatsapa izany fandriampahalemana izany ny tsirairay avy ny tokantrano, ary ambonin'izany dia ny fiadanam-po izay atolotrao, ka na misy ara sanatriny tsy fandriampahalemana dia atoky sy tsy ala eo aminao hatrany tokantrano tsirairay avy. Meo fandriampahalemana manoloana ny orooro izay mahazo vokatry ity valana retina ity. Dia misaotra anao satria tononinay izany, satria angatanay ihany koa, satria azonay antoka fa raha mbola afaka andriarita ty amin'ity tany ity ianao Jesosy Kristy, dia nataonao izany. Kanefa ianao ilay tsy miova ho mahalitsy aneo ary mandrakizay no mbola angatanay, mbola hitokinay fa manatanteraka izany, dia ataovy mahazo toky izay fa ho valianao ny vavaka. Ny anaranao Jesosy no anirina izany. Amen.
fantatra ny ao am-poko ainao avoko na dia tsy misokatra ireto molotro izay faniriko fantatra ireo sentoboko hitana na izay miafina indrindra dia miariary ho amina raha misy zavatra tadiaviko nefa tsy mahaso ny hoaviko tompo sakano tsy ho tanteraka fa ekeko izay sitraka andriamanitro faniriko lalina miandova tany va ny ampitsoko sy ny androm-piainako ankiniko amina fa ianao no mahafantatra izay hevitra heverana misafidy raisiko rehetra dia apetrako eo an-tanana raha misy zavatra tadiaviko nefa tsy mahaso ny hoaviko tompo sakano tsy ho tanteraka fa ekeko izay sitraka izay faniriko fantatra ireo sentoboko hitana na izay miafina indrindra dia miariary ho amina izay faniriko fantatra ireo sentoboko hitana na izay miafina indrindra dia miariary ho amina dia miariary ho amina isaorantsika andriamanitra ny amin'izay tapany faharoa izay izay azo antoka fa niditra antsehatra teo amin'ny fiainanao manokana andriamanitra ary minoho izay ny voalazany soratra masina hoe minoho fa fanandray anareo ary dia izay finoana izay no ento amin'ny fotoana rehetra iantsonao an'andriamanitra zao ditra fantarina manokana tsika izany hoe tonombavaka manokana iraisana maneran-tany amin'izao loha hevitra ifadikanina izao misy loha hevitra alazaina hoe maromaro izy zareo kanefa dia fitininay mba fahatsika manana ny atrony hoe fanaten'andriamanitra anatin'izany no hoe
fehivin Kristy ao anatin'izany fihetsona fanamasina ao anatin'izany ihany koa ny lohahevitra maro samihafa ariky ny mahazatra dia izay telo mirahalahy no andrindra izay ary intsona trano sy takina trano ny hoe mba itsika any tokantrano dia mba anaraka sy ohatrany hoe miainy amin'izay le hoe vavaka iraisina izay lohevitrandroany moa dia ny hoe vavaky ny mpamakilay zany hoe nampiasain'ireo mpelolalina antsika ara-tsoratra masina mba azahoana fahombiazana mahafinaritra fa dia nahazo fahombiazana izy ireo nahita ny tan'Andriamanitra izy ireo ary tena hoe nikasika azy mihitsy Andriamanitra ny amin'ny valim-bavaka iroso amin'izay itsika izay telo mirahalahy zany no ifandimby dia araky ny mahazatra dia ny hoe elanlantsika feonkira le izy mba tena hiasa feno ao anatsika ny fanan'Andriamanitra dia iroso amin'izay vavaka izay tsika raha afaka mandoalika anao any an-trano dia tsara mihitsy satria hivavaka manokana isika. Iaraka hivavaka isika. Andriamanitra ianao, Andriamanitra tsara ka Andriamanitra be fiantrana, be voninahitra. Miantso ny anaranao zay ankehitriny ary tiany fisaorana sy fankasitrahana satria na dia maro raha ny olana toe-javatra izay misy ato amin'ity tany ity dia mbola menao fanantenana izay fa ho avy tsy ho ela Kristy. Ka aoka izany fanantenana izany no hery manosika anay mba ahafahanay mitozo hatrany ny dia miatrika ny toe-javatra rehetra ary mba ahafahanay miatrika ny ho avy. Andriamanitra tompo ty eo mivavaka koa izay ho amin'ny fiainam-piangonana, fiainam-pivoriana amin'izao andro misy anay izao. Raha hisokatra ny fiangonana dia maniry izahay ny mba homenao ny famendrehana sy ny fanajana izay hita teo amin'ny fomba fiankofan'ireo mpamakilay fa izay dia ny mpamakilay nyity fiangonana ity zany mba ho hita ao amin'ny fiangonana izany, mba ho hita taratra eo amin'ny tsirairay avy ka mba hisy fifoazana sy fanavaozana tanteraka hiaina ny fiangonana rehefa afaka izao fihiboana izao ka hisokatra soamantsara ny fiangonanao. Mivavaka izahay mba andriany vaovao mahavalo momba ny fiverenanao tsy ho ela izao tontolo izao ary tsisy tsy are izany, tsisy tsy hanapa-kevitra ny amin'izay ho safidiny ho mandrakizay na maniry zany fiavianao izany na ny tsy miraharaha izany. Aoka mba samy aheno ny amin'ny fahamarinanao avokoa ka tsisy afaka hialatsiny ny amin'ny fitsaranao ny olombelona tsirairay avy eto amin'ity tany ty eto amin'izao tontolo zao. Tompoandriamanitra io mivavaka koa izahay mba hifoamponay ny fitiavana fahamarinana ara-baiboly marina tokoa. Aoka mba ho arovanao ny vavadi-tsainay tsirairay avy mba tsy horoboka ao anatin'ny fampianarana izay to mamily ny fosiny saina mampanahy tsy hanaraka ny tiany masiny Kristy. Ampio ny tsirairay avy mba ho tafajoro tsara ao anaty finary fotoana zay anatanterana izany zao fotoana ikatona ny fiangonana zao mba hisaintsaina ny tsirairay avy io manana ny amin'ny ho avy miara-dia aminao sy miankina amin'ny fahamarinana ara-baibolinao. Mivavaka izahay mba nazavan'ny fanahy masina ny faminaniana ara-baiboly mba ho takatray amin'ny fahafianoana izany, mba tsy ho voareborebo fampianaran-diso rehetra izahay. Tompoandriamanitra io ianao dia mpiainy vavaka ary mbola mangataka ihany koa izahay ny amezanao anay ny fiankinana aminao tanteraka ka mivavaka izay mba hatonga anay ho vonona hiatrika ny fitsarana sy ny fiverenan'i Jesosy Kristy eny amin'irao ny lanitra.
ampianaro anna fanitretena ny olonao, ampianaro mba hiankina amin'i Kristy sy ny fahamarinany ka anana fanamarinana ao amin'ny fiainana no ny finoana izay nataon'i Kristy. Dia misaotra anao Jesosy io satria mihay mivavaka ianao. Amen. Ray tsara indrindra manohy izany vavaka izany zay, mitalao aminao mba tsy amelanay hivezivezy amin'ny tsisy antony ao amin'ny aizina sy ny famoza-po raha mbola miaina eto amin'ity tany ity izay mpanomponao. Mivavaka koa zahay mba hamelanao tanteraka ny faotanay izay fanangatanay teo, mba tena zava-misy ary ho tsapanay zany, fa nahazo famela-keloka avy aminao tokoa zahay tamin'ity andronao masina ity. Mivavaka aminao koa zahay mba ahazonay mampirisika ny hafa, mba hibebaka, mba hanatona anao sy hafantatra anao sy ny fitiavanao. Mivavaka izay Tompo mba alalanay ireo dingana rehetra tokony atao sy arahanay, mba tena alalanay anao marina amin'ny fomba rehetra ahafahana manatanteraka izany. Mivavaka izay mba nomezanao anay Jesosy ny fanantenana, ny fiadanana izay efa fanomenao ny olonao rehetra. Mivavaka izay mba tsy ahasakananay, tsy hizaran'ny fahamarinana, ny enatra, ny tahotra, fa sao dia tsy mahomby amin'ny fanatanterahana izany. Mivavaka izay mba feno fitahinao ny fiainan'ny sambatan'olona, ka mba fisehoany ny voninahitrao, mba hankalazanay ianao, mba hatonga ny olona marobe koa te hanaraka anao, fa tsapan'izy ireo fa momba sy mita anahy tsiraray avy ianao. Amin'ny anaranao Jesosy no angatanay sy nanonanay izany vavaka izany. Amen. Manohy izany vavaka izany zay raha io amin'izao fotoana manokana izay ifadiana hanina maneran-tany izao. Teny hatrany miazona loha hevitra ny hoe vavaka ireo mpamakilay teo aloha, Tompo engane ampiasanay koa izany amin'ny fombiazana rehetra. Ny tombavaka natao teo dia tianay ny mbola manandratra trano ny mba amindrano fo aminay tsirairay avy. Tahinao ny sambatan'olo isan-tokantrano ka orakofanao famindram-poany, indrindra amin'izao vanim-potoana sarotra izao. Atsapa sy tena azo antoka fa eo anilan'izy ireo tsirairay avy ianao amin'ny fotoana rehetra. Tiany ihany koa ny angataka manontolo ny fanavaozan'ny fanahy masina ho anay tsirairay avy. Avaozy Tompo ny mpanomponao, avaozy ny vahoakanao mba ho vonina hiatrika an'ireo zavatra sarotra ho avy rehetra ao anatin'ny fiarovana feno. Tompo, foazy ny fiangonana, foazy izay tsirairay avy, ka izao fotoana izao ani dia fotoana lehibe anankiray anaovanay dingana sy fiangana vaovao eo amin'ny fiainanay. Tompo, tianay ny misaotranao ny amin'ny tonom-bavaka rehetra natao teo. Isaoranay ianao satria fantatray fa maly vavaka ianao, ary isy olona maro jolo vavolombelona ny amin'izany valim-bavaka izany. Ka noho izany indrindra dia sitraka no hanonona izao tonom-bavaka izao. Rainay izay ny an-danitra, ho hamasinina ny anaranao, atao any sitraponao, atao any sitraponao, ety an-tany takana ny an-danitra, omeny anisy anina sazo anay, ary mamelany elokay tahaka namelana izay mieloka taminay, aza mitondra ny amin'ny fakapanahy, manafanay amin'ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. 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 Rateu ani ana uditse kenani
manadian'izao raha tsy mandray an'izy sofamonjydy lahovery anao Jeso no miady Jeso no miady ho anao koapetrao aminy ny entanao fay tsy no miady ho anao iza rehetra misakana izorana bahoany teuresena sinantsy oresena fay tsy no miady ho anao miady ho anao miady ho anao olona maro no manantena sy mahatokitoko fa Jeso tompono any mpamonjy lana fiainanako miady ho anao miady ho anao eazo antoka ny famonjenao an'izay mankato mididi folo tsy misolosolo mana radiany Jeso Jeso no miady Jeso no miady ho anao koapetrao aminy ny entanao fay tsy no miady ho anao iza rehetra misakana izorana bahoany petrao aminy ny entanao fay tsy no miady ho anao iza rehetra misakana izorana bahoany teuresena sinantsy oresena fay tsy no miady ho anao miady ho anao isaorantsika andriamanitra ny amin'izay fotoan-dehibe na rahantsika teto izay inona fa nisy akony tena amin'ny fiainantsika izay antombavaka manokana izay aza miala fa isy fandarana manokana rehefa aveo zay rahana ho amin'ireo tompona andraikitra ary aorinan'izay dia mbola iveroneto izay telo mirahalahy mikasika ny mahazava-dehibe ny fadikanina ny vokatry ny fadikanina ary indrindraindrindra ny hoe inona ny tombontso azo sy ny tokony atao ny amin'izay fadikanina izay dia mirary sabata sambatra ho antsika dia mirary ihany koa ny fitahian'ny tompo ho antokantrano tsirairay avy izay ny hoe lafa dia andray hira isika dia anomana ny programa manaraka indray sotra tompo Satana maningulamba ufuai sao anefamba maniri apanuswa zawa pukua vai vara vara misi
fiadanana vai varavarangizi rai suawana tiawizi solo avera piano la alana azula fiadanana solo avera piano la alana azula fiadanana solo avera piano la alana azula fiadanana vai varavarangizi rai suawana tiawizi solo avera piano la alana azuna fiadanana
soanao ny tomponao antsomainkiano ata tsy anao aneny farany ka zambavariny ety barabaranao ka mandondona raha misy miain'ny feo ka mamony barabarana dia hiditra ao aminy aho ka hiara misakafo aminy ary izy ampy
fanampiana io de sosiamonjy anao kaza mitanondrikatoiza asandrato morany tony-bavakao ary alao fenolizany fa ho sambatrato koianao sady ho afakolanianyko asandrato morany tony-bavakao ary alao fenolizany fa ho sambatrato koianao sady ho afakolanianyko Jesu umbaniangavi umeuaini faenjena sini falalana andresiku ilay ratsy Jesu umbaniangavi Jesu umbaniangavi umeuaini faenjena sini falalana andresiku ilay ratsy Jesu umbaniangavi Jesu umbaniangavi umeu ireo zavatry ireo andreseko ny fakampanay tsy alako amin'ny fandritra ataony Satana Jesu umbaniangavi ampiuau mba andresy ny fakampanay hitandremako ny didinao Jesu umbaniangavi ireo handreseko ny fakampanay tsy alako amin'ny fandrika ataony Satana Jesu umbaniangavi ireo andreseko ny fakampanay tsy alako amin'ny fandritra ataony Satana ataony Satana
Raslo miderahany Jehova fa tsara izy eny mandrak'izay ny famindrapony aoka izay matahotra an' Jehova nao hoe mandrak'izay ny famindrapony miderahany Jehova ry firenena rehetra mideraha azy ry olona rehetra fa lehibe ny famindrapony amintsika ary mandrak'izay ny fahamarinan'i Jehova haleloia andeha hiaraka hivavaka isika Andriamanitra ray io dia irainay mandraka rehefa ny anaranao manao irery ihany any ny voninahitra mandrak'izay isaoranay ianao ny amin'ny fahataterahana izao fotoana izao indray ary apetraka feno ampelantananao ary izay rehetra ho toto-saina eto ny fanahinao no hameno ny fotoana rehetra ary handraisanay hery sy fitahiana izany amin'ny anaran'i Jesosy ny vafahanay amen falinaarabatsika tsararay indray tratra izao fotoana manokana izao fotoana sabatariva zay miravavy no hiaraka amintsika androany ny namantsika anankiray moa dia salama izy mirary ny fahasalamana tanteraka ho azy ny fandehan'ny fandaharana dia toy mazatra tsy ohatry ny tamin'ny heriny aloha satria ny tamin'ny heriny sabata fatelo amby folo fa androantsika dia isy tantara isy lalao dia isy fahiny manokana ho asaintsika ho eto amin'ity folakandro ity miaraka mihira sy ndreo fampahirezana toko sy andiny mifanaraka amin'ireo hevitra ino no hevitra antsika androany fiaso no hevitra antsika androany dia manao hoe aza matahotra zay zany no zaraina amintsika androany milohan'izay nefany dia anaraka hira anankiray ngamba isika aloha angataka hira ao amin'ny lafiny ara-teknika ao isika izay anomboantsika an'izao fiarahan'izao Essa
lava itsorakazo sy ny tehinao no mahafatahotra ny androm-piainako sy fiainako fahasoavana sy hindrafo da mitany rany anao de hombanaoa da mitany oniko tsy anafotranao izy raha mamaky afo tsy homany tsy hireitra aminao izy satria malalako hoe masoko anao sady tiako ye nafinaritry ny hira iny volasoa anisany tena ankafiziko ihany kio milaza amintsika hoe aza matahotra sy teny fikasana be da be ao anatiny dia afaka mampahery atsika be da be ny zavatra mampatahotra volasoa loha hevitra atsika androany hoe aza matahotra inona ny azontsika resatresahana amin'ny resaka an'izay tahotra zay eo resantsika zany hoe inavy moa ny zava-misy amin'izao fiainana misy atsika izao any mahatonga atsika ho lasa be tahotra sy lasa mitebiteby foana miahiahy foana dia izay mihitsy no jerentsika androany satria ny fiainantsika mihitsy no efa mampikorapaka mandrakariva nandray na zavatra tsy tokony hampatahotra raha manjary mampatahotra ary ny ankizy ny tanora amin'izao fotoana izao na zavatra na hatramina zavatra madinika kely zavaboary ary zavaboary madinika reny dia lasa mitombo zany ny tahotry ny ankizy an'ireny zavatra reny taloha zany ohatra hoe resaka valala ohatra tsy mba dia nampatahotra ny ankizy satria ny ankizy raha mandeha misamby valala dia amin'izao fotoana izao be da be ny ankizy raha vao hoe tia misy valala dia efa samandray dia betsaka zany karazana tahotra ny fiainana zao misy ny aretina dia miteraka tahotra avokoa zany vao manomboka mihevina kely dia efa matahotra be da be zany ny resaka tsy fandripahalemana ny be da be ny sakafo tia ve zao sao dia mahatonga an'izao lasa betsaka ny tahotra dia izay mahatonga antsika zany androany hiditra amin'ity lohahevitra ity hoe tahotra dia hoe aza matahotra ie dia hijery any tantara kely natao amin'ny androany izay mifanaraka amin'izay lohahevitra izay isika fa alohan'izay ve misy toko sy andiny ao amin'ny baiboly efa azontsika zaraina mba ampidirantsika n'izay resaka izay hoe avy amin'Andriamanitra mihitsy no manome toky hoe aza matahotra ie satria tsika moa volasoa rehefa matahotra dia be fanahina zay zany miaraka foana zany ireo matoa ianao manahiahy foana dia misy tahotra zany ao anatinao ao dia andeha toko sy andininy anankiray no ampaherezana antsika aloha ny petera voalohany toko 5 andininy 7 petera voalohany toko 5 andininy 7 izay anampy antsika hametraka n'izany tahotra zany sy hahiahy izany sahady amin'Andriamanitra petera voalohany toko 5 andininy 7 izao le lazainy hoe ary apetra ho aminy ny fanahinareo rehetra fa izy no miay anareo zay aloha ny any voalohany indrindra atolotra atsika mba hiala zany reny tahotra sy fanahina isan-karazany reny apetraka amin'Andriamanitra reny zavatra ireny zay aloha toko sy andiny voalohany volasoa fa ndeha isika hijery ary hanaraka ny tantara izay efa nomanina ao amin'ny androany Manawin nyavanana samba manambomboatra ao ba atio apindriko atao oatra ny afarivariva ny andro ndao atio ary dia an'izay aingana atao ahoana asorona le aidratsy tony zay tsy ilaina tony alana aby ao asorona le ratsy zay leo tsara ny vodinanana oy iny zao ria misy mipielipieliko io ay se atao ahoana
Moka kely io. Ataovy tsara re anaka. Alao tsara. Ahoana fitasina ty? Ay. Sorona. Zao. Inona foana re zao ianaka. Fa inona fa io lavalava kely. Jere. Kiakany io. Kafelipelika be. Andao ataovy miasa re. Jere ve mikitiky ny tanana? Ty rodo kely ty manina. Ataovy tsara rehefa hariva ny andro. Oka fanaovana. Ie, amboary tsara le anana. Sao dia misy mikitikitika ny tanana. Aizy e, io zao jereo. Zao ferangaka ny fanao. Ie. Loa vato ndraika. Misy mipelipelika daholo. Ina foana zao re rodo kely a. Le olitra kely amin'ny anana renireny fa tsy maninona. Lohako filifily azy. Ie. Dia mbola aiza rehefa le voalavo kely iny mandehandeha eo le raha misy an'izany eo? Ie, misy le voalavo kely reny. Sao dia mitetsy izany ka? Ino? Ty rodo ty lamakena. Be koa fa manina misy an'izany aty e. Ay, zava-maniry tsy maintsy misy. Ataovy tsara moa izy io. Sao dia mikasika an'izany ny tanako. Tsy makaty amotry ny za foana ny andehanan'ilay izy. Rondro a. Fa inona ty mahazo anao ana? Mampitahotra be. Fa inona mampitahotra? Pelipelika be ohatry malamalama be. Nga re maninona? Tsisy misy reny. Malamalama be ilay izy. Sarotahotra. Sady mangatsitsika be to dia tsy. Andaotsika ody fa sarotahotra loatra ty zasy ty marina. Alao dia raha pisondray atao andao ody. Dia inona zao programan'ity rondo kely? Ndoana aminay bebe matory? Fa maninona indray zao? Misy mampitahotra be aminy alina. Ty zasy ty ranga dia lasa sarotahotra mihitsy ka. Ndoany aminay? Mba androany? Inona ny laoka? Ndao fa atao tsara be ny laoka. Ataovy amin'ilay ty? Dia toranay bebe? Ndao, hoe! Fa inona aloha mampitahotra ny rondo zany? Misy mikasokasoka be amin'ny alina. Sao dia ilay voalavona lesaka kely? Misy mikasokasoka ho a? Ndao ary e! Arivo ty tsika vao tonga ty an-trano. Fa maninona izany e? Fa rondo kely a? Sao a? Tandreminao reny matahotahotra rehefa lazako an'ny rody ianao a. Tsy aza tenenina anazy izany rody. Anarin'ny rody tsara ianao. Aza tenenina izany, aza tenitenen'ny rody indray a. Fa ianao matahotahotra. Fa le mangatsika be sady mipipipika be. Tsy matahotahotra izany. Tenenina ny rody? Aza tenenina. Zasy ty le rehetra. Fa zao aloha e. Tsy maninona amin'ny tanitsika matory a. Fandrinako mampikely dia abdinina. Tsy maninona ny rondo kely a. Tena mety amin'ity lamosina bebe ty mihitsy. Sady fandrina ny roa fa kely be kely e. Andao tsika ody amin'izay ary. Fa falelia bebe io aty aminay. Fa inona ny atahorandriko re a? Misy mampitahotra be amin'ny alinako. Tsy fampahina bebe aloha ve le etsika matory e? Tena tiako be zao sy efa tena tsotra iny lamosina. Ie, zao mihitsy le tena tiavako azy. Tsara zany. Sady mifandrina ny rondo ane olona ray ihany ny omby ao, tsy ombety miaraka. Ie, amin'ilay superbe zay sao dia midona ao ny lohany bebe. Ie. Ahoana lohan'ny atoritsika ivavaka. Ie. Za zany amaky tenin'Andriamanitra dia rondo zany mivavaka. Tsy maninona? Ie ny ary. Andray teny fikasana tsika zany dia le salamy faraika amin'ny sivifolo. Ny adiny fa raika amby folo. Le hoe fa izy andidiny anjeliny aminao mba hiaro anao eny amin'izay rehetra le anao. Amen.
miaro atsika hoe ny anjelo rondro aza matatahatra rehefa eny an-taninanana tsy matahatra biby kely eny zany misy anjely atao fiara mivavaka rondro vavaka tsika ary Andriamanitro misaotra anao zahay fa afaka atory misaotra anao zahay nitahinao nandritry ny tontolo andro arovy izay amin'ity alina ity mba hitoetra eto amin'ny manodidina anay tokoa ny anjelinao dia foazy indray izay raha-pitso maraina misaotra Andriamanitro amin'ny anaran'i Jesosy amen ataovy eo an-dopandrina ondro kely atory atsika efa matory tsara n'izay fa efa misy namana matory tafandriamanitra nga bebe tsy analakasy bosy zanao analakasy bosy matory ve dia manao kasy bosy tsy haindrondro angatsy fa dia misy coronavirus mitsaitsaika amin'ny alina aizakoa vazivaziko zany mafana fotsiny oriko sy vamako dia mba matory miarakakasy bosy matory tafandriamanitra vonoko jiro bebe misy mikasosoka be inona zao rondro kely misy mikasosoka kasosoka manakory artibiko ka misy olo-maso rehefa matory ka manjary tsy mahita raha vao misy mikasosoka eo alao iny matory iza fa tsisy ninina zao karaha misy mandeha dia zany ka mahita raha vao miany ty ka rehefa misy voalavo kely dia mikasosoka izy fa matory matory oana zany ty vonoko bebe mielatra bebe koa ragnano situna la bebe mba ampireto ny jiro fa misy inona rea allo ny jiro tsy vonona ka maninona lavako malaindrio bebe misitona lamba be dia mampitahotra be amin'ny alina fa maninona fa tsika ne rondro efa vavaka ohatra misy mandehandeha zany ay zany mahita tory mihitsy sady bebe mieritra be dia vomay matohatra lasa aloha jereko ary any ambaravaraka azo mandeha lavitra be rery any bebe le saka maramara kely iny eo mandendeha iny fa zany ve za efa miteny za zao tsy mahita manala solomaso tio rondro tio koa zany manapaka torimaso fotsiny aloha vonona ny jiro fa maninona efa hoe maizina tsy mahita tory aka tio rondro tiako fa inona fotsiny ara vavahantsika teo ka matahoatra sa le nataoko coronavirus mandendeha amin'ny ao matahoatra ho azy misy rondro efa vavaka ho atsika say vavaka andray mandeha moa le nitenen'ilay baiboly moa le hoe misy anjely toby amin'ny alina matoriza ho ohatra misy kakana kely tadidiko fa zay amy efa antitra dia tsy maintsy miesona ry alakely ty aza vonona ny jiro ka za koa rongano tsy mahita tory mihitsy ohatra misy mipelopeloka be manelonge manofo ratsy na moa le nitenenina teo moa hoe misy anjely efa mivavaka fina foana re zao rondro kely fa maninona tsy matory anaovy le solomaso rehefa tsy mahita tory nahirana misy ty zazavavy ty ao matory tsara ao anao matory aloha ao matory fa ambesaka anaovana hirahira anaovana hirahira ve efa mitady atory ay matory tovavy kely
Satahotra zany rato. Manahirana. Avandriamanitra osy e. Iny zany le tantara e. Mbola tia ie mahafinaritra le izy natahotra foana i rondro na dia efa mivavaka ary izay mihitsy zavatra mpahazo antsika tsirairay indray efa fantatritsika tsara ny tenin'Andriamanitra, raisitsika zaraina amintsika ny tenin'Andriamanitra nefany dia mbola manina ihany sika, mbola matahotra ihany, mbola matahotra ary indraindray sarotra zany le mitoky amin'le izy. Namenantsika zao ny teny teo hoe apetra ho aminy fanahinareo rehetra fa izy no iay anareo, dia apetraka ihany le izy hoe mipetraka amin'Andriamanitra fa etsy an-danin'izay mitady hevitra ihany, matahotra ihany, dia zay tena zavatra iainantsika matetika. Aleo rehefa tena apetraka tsika amin'Andriamanitra dia apetraka satria ohatra ny rondro ihany tsika nefa rany miodina eo dia miodina eo tsy tafatory ihany. Ho antsika, ho an'ny ankizy rehetrarehetra rehefa mivavaka dia mahatoky fa misy anjely mitoby manodidina dia tsy matahotra intsony fa tonga dia totao be zany eo. Ie dia rehefa amin'ny andavanandro eny amin'ny fiainana isan'andro eny dia aza dia mba be famahina loatra moa e. Ia. Fa manjary lasa tsy mahazo aina. Raha jerentsika zany zao rondro tao anatin'le tantara dia tsy manana fiadanam-po mihitsy fa amin'ny zavatra rehetra na tsy tokony isy aninona ary dia fa tonga dia ny ao an-tsaina hoe misy zavatra anelongelona mety amely avy hoe anao zavatra tsy mety amiko indray eto dia andeha kasokasoka rehetra io dia mampatahotra azy daholo. Indraindray amin'ny alina misy feona vorona dia hafa ny feon'ireny amin'ny alina, tsy voatery ilay vorona anankiray everitsika fa mety vorona hafa fa amin'ny zavatra rehetra efa eo Andriamanitra araka ny teniny dia andeha tsy anahina daholo izay rehetrarehetra misy fa mba hatanjatsaina tsara satria Andriamanitra ane vonona efa mampiseho antsika foana mihitsy ary izy ny fiarovany fa isika no be ahiahy loatra. Andaontsika indray toko sy andininy vitsivitsy indray ary teny fikasana avokoa no zaraina amintsika androany mba hampahery atsika sy mba hitokitsika amin'Andriamanitra bebe kokoa hatrany. Andeha isika hijery ny Salamo 7:7-5. Salamo 7:7-5 satria matetika no avintsika na ny lalana tiavintsika na izay zavatra eritreretintsika mampanahy atsika dia mampatahotra atsika avokoa. Dia andeo 7:7 Salamo 7:7 ny andininy 5. Zany lazay niny andiny indray iny hoe ankino amin'ny Jehova ny lalanao ary matoki azy fa ataony tanteraka. Ankino amin'ny Jehova ny lalanao ary matoki azy fa ataony tanteraka. Raha mbola misy ahiahy ianao, misy tahotra amin'ny lalanao no avinao, ny fikasanao sy izay zavatra ataonao dia izay ny teny fikasana omeny Jehova anao androany. Ankino amin'ny Jehova ny lalanao, ny torimasinao, ny tontolo andro, ny tahotra rehetra dia apetra ao amin'ny Jehova fa izy andaminazy. Ie. Mbola misy toko sy andininy azo omena koa volasoa ny Filipianina 4:4. Filipianina 4:4 dia ny andininy 6-7. Filipianina 4:4 dia ny andininy 6-7. Sao ndray ny vakin'ireo andininy nolazainareo hoe aza manaina inona na inona fa aoka ny fivavahana sy ny fifonana mba misaorana no entinareo manambara ny fangatahanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra ary ny fiadanan'Andriamanitra izay mihoatra noho ny fahalalana rehetra hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo ao amin'ny Kristy Jesosy. Aza manahy na inona na inona. Rehefa Andriamanitra no miteny dia marina izay. Aza manana inona na inona fa mila maninona tsika hozy izy? Mila mivavaka.
ie rehefa hitantsika foana hatramin'izay ny fisehoan'izany eo amin'ny fiainantsika dia andao tohizana ie ampiarina zay lazain'ny soratra masina raha ohatra ka mbola tsy nahazatra le hoe mivavaka dia tohizana satria efa fanao ie ilalao indray tsika ndao arysika ilalao a ara-baiboly mba ampitombo an'izay fahalalantsika ny fiarahana amin'andriamanitra amin'ny alalan'ny tenina izay ie vonina indray sika hiaraka andrato fahalalana mampiasa ny fitadidiana ie izy ity a mety zavatra tsy mahazatra atsika mety ho sarotsarotra amintsika mitady azy apetraka ifoana ny fanontaniana rehefa tsy haintsika izy dia amena ifoana ny valiny a dia raiso naoty tsara dia hotahiry voatahiry ho lasa fahalalana le izy resaka anarana zay zany no resahantsika androany anarana ao amin'ny baiboly misy anarana sady anaran'olona le izy a no anaran-javatra ohatra zany hoe anarantsika malagasy ohatra hoe voahirana zao sady anaran'olona no anaram-boninkazo be ohatra hoe vatosoa zao dia anaran'olona nefa le izy anarako ie anaran-javatra manko e anarana vatosoa dia ohatran'izay zany misy ohatran'izay koa anaty baiboly vitsy ihany no nitsongainay androany a dia zao aloha mitadiava aloha nareo atokantrano samy manonina dia inona le izy inona ny anaran'le zavatra dia nefany a anarana iza le izy a ao amin'ny baiboly samy mijery ary samy ary hoe manonina hoe asa ve hoe misy ary ve ao hoe sotro sa misy hoe baolina samy manonina efa nanonina efa nanonina misy ohatra zao hoe asa ny anarany a dia nefa asa zany asa dia asa nefa ny anarana mpanjaka misy koa zany a gony gony aitsika rehetra gony a dia nefa le izy anaran'olona ao amin'ny baiboly ie aiza ao amin'ny baiboly moa misy an'izay vatosoa ao amin'ny tantara voalohany toko 5 andininy 5 tantara voalohany toko 5 andininy 10 igony a dia rain'ny abdila asa raha isy aka ny anarany gony amin'ny manaraka sao dia misy anao anaran-janaka gony ve igony a dia rain'ny abdila misy anarana maromaro ao tatabeany tsy tadidiko ao amin'ny tantara voalohany toko 5 andininy 10 misy an'izay misy koa ao volasoa boky boky ny anaran'le olona i boky a dia ao amin'ny tantara voalohany toko 5 ihany andininy 1:30 tantara voalohany toko 5 andininy 1:30 i boky dia le boky vakitsika fa ao amin'ny baiboly izy a dia rain'ny ozy rain'ny ozy izy a zanaky abisoa zay zany a i boky tsy haiko hoe ramose boky io sa ramatokely boky sa ohatrany dada daholo ny tonono aloha amin'ny akamaroany eo amin'ny fitanisany ramose boky zany fa ihany koa dia misy ihany koa i sobaba rehefa mianto zany sobaba na hoe raha soba i sobaba zany fa zanak'izy ary i sobaba zanaky davida nefa ny zanaka mpanjaka izy ve zanaky davida tany jerosalema tamin'izy fony tany jerosalema zany a ao amin'ny tantara voalohany toko 4 andininy 4 no misy an'izay i sobaba niaraka tamin'ny tao a i samoa i sobaba i natana dia i solomona i sobaba zany a dia raha hitapo amin'ny solomona ay ve ary tsy hitatsika zany tamin'ny indray mandeha fa dia fenona zany ny fahalalana ireny fa zanaky davida zany fenona zany zao ny fahalalana hoe misy koa sobaba inona nefa ny sobaba io inona indray ny zavatra sobaba
satria mety tsy fantatsika hoe inona zany sobaba. Ny sobaba dia zava-maneno nampiasaina tao amin'ny andro Nebokadnezara ny tena nahitantsika azy. Ao amin'ny Daniela 7 dia ny 5, ny 5, ny 7, ny 10 ary ny 15. Veriko indray mandeha Daniela 7, ny 5, ny 5, ny 7, ny 10 ary ny 15. Tadidinareo rakizy le tamin'le nanao sary vongana be, sary olona volamena lehibe zany Nebokadnezara, dia nisy fitsofana mozika isan-karazany teo dia tao anatin'izay ny sobaba, karazana zava-maneno zany izy io. Hitantsika fa mitombo fahalalantsika rehefa atao ty fandalinana ny baiboly ty. Raiso an-tsoratra tsara dia rehefa tonga manaraka raha mbola manontany zay dia efa mino fa mahay be daholo ny ao an-tokantrano. Tadidinareo tsara gony. Gony zay ohatrany hoe raha vavy eny ary anajantsika iny aloha fa andesika iresadresaka ny momba nyty tahotra ty. Raha teo zao rody dia mety nyteneny hoe tany aminay misy any dadato gony. Na iramosay boky nandalo teo. Araraotiny zany aloha mba irariana soa ny namana fifaliananay Franco hoe mirary fahasalamana ho anao zahay. Dia tsy ho anazy ihany ho an'izay salama rehetra. Dia mirary fahasalamana ho an'ny tsirairay any tokantrano. Dia aza matahotra. Aza matahotra. Andriamanitra may manasitrana izy efa niteny hoe apetra ho amiko ny fanahiana, dia izy koa efa niteny fa anasitrana dia matoky. Fa nasitrana ny tsirairay avy ao tokantrano ao izay manana tsy fahasalamana Andriamanitra. Na tsy ao tokantrano ianao fa any amin'ny toeram-pitsaboana dia aza matahotra koa fa matoky an'Andriamanitra fa anasitrana anao izy. Tena anasitrana mihitsy izy. Amin'ny teny fikasana anankiray isika. Ia, azo atao mihitsy izay mba hanamafiorina ny finoantsika an'Andriamanitra. Andeha ho jerentsika indray ny Tesaloniana 2 Tesaloniana 2 toko 7 andininy 7. Tesaloniana 2 toko 7 andininy 7 dia izao no voasoratra karaiso zany izy ity mba ho anao dia ifikiro dia inoy fa izao no lazain'Andriamanitra fa mahatoky ny tompo izay ampahery sy hiaro anareo tsy ho azon'ny ratsy. Mahatoky ny tompo. Izay zany ny alana n'le fisalasalana ao anatin'le tahotra. Fa mahatoky ny tompo izy izy ka maninona izy izy? Ampahery sy hiaro tsy ho azon'ny ratsy. Indray manko tsika alaim-panahy mahita ny zava-misy eo amin'ny fiainan'ny olona hafa eo amin'ny fiarahamonina dia matahotra hoe raha tia koa zany za ohatra izao dia anahoana koa fa Andriamanitra manome toky hoe hiaro tsy ho azon'ny ratsy. Zany koa i volasoa anampy an'ireo olona izay hoe na dia efa mivavaka ary izy dia indraindray mbola hoe andao aka fiarovana any amin'ny anina. Na misy manao hoe asivo an'izao ao amin'ny varavaranao, asivo an'izao ambany fandrinanao, asivo an'izao ambany ontana. Efa mivavaka vavaka tsy maninona ny mivavaka vao may tsara mivavaka fa asivo an'izao ihany. Mandeha hitoky tanteraka amin'Andriamanitra isika. Toky amin'Andriamanitra isika tsy rorosaina fa rehefa hoe mahatoky azy tsika dia izy tena niteny mihitsy hoe mahatoky ny tompo, izany hoe tsy miova izy sady tsy mandaingy. Tsy mandaingy fa ampahery izy dia hiaro amin'ny loza, hiaro amin'ny ratsy. Tsy ho azon'ny ratsy. Ie, asitsika anankiray. Tsy maninona zarany tsika ary inona indray ny toky sy andininy omentsika mba ampaherezana ny reto avantsika maro izay manaraka ankehitriny reto. Ie, ny salamo 620 andininy voalohany. Ny salamo 620 ny andininy voalohany. Izao indray no lazain'ny soratra masina ho antsika ampirisihako foana hoe ifikiro tsara dia inoy fa Andriamanitra no lazainy ao ho antsika. Andriamanitra no aro sy hery ho antsika, mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana izy. Mahafinaritra izany volasoa. Andriamanitra no aro sy hery ho antsika, mpamonjy mora azo indrindra
amin'ny fahoriana mampahory atsika ny tahotra tena mampahory ary izay moa no niteny fomba fiteny malagasy hoe aleo enjeny omby masika toy izay anjehan'ny eritreritra ka rehefa misy mampatahotra ao amin'ny eritreritra dia mampahory le izy ary tena mazana be zany io Andriamanitra zany mora azo indrindra eo akaiky eo foana izy aza misalasala mihitsy fa vantany vao misy mampitady ampiaya eo akaiky eo izy sady mora azo tsy miandro hoe amin'ny herinandro izy tonga dia fandao fa amin'ny herinandro ho avy any tsisy azany ny azy fa vao miantso ianao dia efa eo izy dia matoki azy matoki an'Andriamanitra ndeha angataka hira anankiray indray isika Vatosoa mba ifameno amin'izany hevitra rehetra izany ny tonony izay ambarany Trany andao ianao ny walianao tsy fantatro indro andeha izao andao tirainao faly tamin'ilay lovaso nataoko ihany ny tana ndrisy fa tsy resy latrianao zaza mafilo atao ahoanamo yaingano efa masaka hoando sombilaiko tenilaiko kandrasako isanandro eo ambony lavarangane dia mitazanao mankany sao ianao mba tamiany ilay zanako lasanande zanako budianao zanako budianao oantsika zay teo zanany aza de varina eto antany satri lairay zay mpamorona sarobidy azy zao sianao fantatro ny fahasambaran'eto fa mandalo sady feno sento antso ebonjeo izy nojereo nyany andanitra mandraky izay sombiraiko tenilaiko kandrasako isanandro eo ambony lavarangane dia mitazanao mankany sao ianao mba tamiany ilay zanako lasanande zanako budianao zanako budianao kandrasako isanandro eo ambony lavarangane dia mitazanao mankany sao ianao mba tamiany ilay zanako lasanande zanako budianao zanako budianao
zanak'andriamanitra isika azatonina mihitsy zany amin'ny fotoana rehetra. Karakaratsika izy miandry antsika mandrakariva izy a dia mitazana antsika foana izy karakaratsika izy ny dikan'izay a dia aoka tsika atoky azy. Ie vatsoa andeha toizana kely ilay resaka anarana ao amin'ny baiboly teo a. Andao indray tsika ary hijery anarana izay mifanaraka amin'ny alfabeta zany. Ohatra zany hoe A dia iza daholo ny anarana fa ao anaty baiboly ao zany no hijerentsika anazy. Rehefa nandinika zany izahay a sy ireo mpikarakara namantsika zany dia ny alfabeta malagasy rehetra zany a manomboka amin'ny A hatramin'ny Z dia misy anarana ao baiboly, misy daholo le izy. Dia andehantsika aloha ary hanomboka vitsivitsy atombokontsika eo amin'ny A zany le izy a dia samy manonona ao an-tranao hoe iza ny anarana fantatrareo anaty baiboly a miatomboka amin'ny A. Tonga dia efa manomboka avy hatrany teneny rakizy a zany zao tonga dia be da be mahafantatra. Tonga dia adamo amin'ny voalohany. Efa henoko ny teneny rakizy mihitsy le izy a. Teneny jereo fa mbola misy maromaro ao a dia laza vitsivitsy zay mety efa voalazanareo ihany no lazaina. Andehantsika tsy hita be da be mety hoe misy ohatra 3 na ohatran'izany a dia efa ampy antsika. Efa nanonontsika eny ary. Iza zao ny fantatro volasoa? I Absaloma, i Asa, i Abrahama, i voalazanareo daholo ve zay? Akoila, i Akana, i Abela, i Adonia. Be da be. Nafinaritra fa nahay be da be ny tao atokantrano tao. Manaraka ary litera manaraka dia ny B. Misy hoe manona aloha ny ao an-trano e, tonono tsara aloha ny ankizy mba handray anjara ny tanora ihany koa. Inona daholo ny anarana fantatrareo? Izavo ny anarana miatomboka amin'ny B. Iza zao fantatro volasoa? Ao hoe misy hoe Bo? Bo ve? Tsisy Bo ao ka zazakely azy ny Bo. Misy hoe Bartimeo, misy hoe Benjamina, Batseba, Berika, tsy haiko zany. misy an'izany ao Benaina, mbola misy andry Balama, Balaka, Barnabasy, Barabasy koa. Marina daholo izay voalazanareo any an-trano fa tsy izay diso. Eny ary tonga dia litera manaraka indray zany ny D. Misy tonga dia hainy ankizy tsara mihitsy miatomboka amin'ny D anaranao amin'ny baiboly tonga dia miteny aingana be. Tonga dia nisy nahay be le anaran'le dadan'le ndresantsika teo. Ny tenenina vao eo Davida. Tonga dia hain'ny ankizy dia iza koa? Ny antsoantsony ao ambadika ao Delila, Daniela, Debora, Dina, mahay mihitsy zareo amin'ny teknisianina ao Dina, Dana. Mafinaritra be fandraisantsika anjara ny atokantrano any naiza misy atsika dia hitako mihitsy fa mandray anjara. Andeha indray hijery ny litera manaraka tsika ny E. Tonga dia manonontsika Elkarto. Ve Elkana mafinaritra mahay be. Iza koa? Elimeleka, Eli, Elisa, Ester, Eliezer. Misy hoe hono tsisy anarana zany koa zao. Eny ary marina daholo ankoatran'izay diso hoe litera manaraka ny F. Misy hoe fitahina ve ao? Litera misy ao fa tsy anaran'olona. Mety misy hoe fitahina ao zany hoe moteny zany. Fafa zao amin'ny teknisianina. Fa mbola tsy ao anaty baiboly aloha ianarana fa mety ho any amin'ny boky fiainana. Amen. Misy an'ny Filipo iza koa fantatro volasoa? Fineas maheno koa tsy Filemona. Marina daholo andeha anankiray amin'ny litera indray sisa anao ataontsika sa mbola ho toisana?
miantsoantso ny ao amin'ny teknisiana ty iza nahoany ze ary iza daholo ndray ny anarana e tonga de izy mihitsy tonga de mahay be iza koraka izy izy ary tanora ie misy any Gideona ao iza koa misy any Gabriel ny Anjely Gabriel iza koa iza le mpampianatra ny Saoly Gamaliela iza koa marina marina toly andeha indray ary aloha ary asiana kely aintso aintso iza zany iza daholo indray hasy zany ndraiky izy zany aintso tengasy hoe aintso fa nisy anaran'olona hoe aintso misy mihitsy eny ary izy indray fantastika ao tonga de mahay ny ankizy lesony sekoly sabata ny zaza minono sy ny zazabody zao tonga de mahay iana mahafinaritra mihitsy Anania mety amin'ny kamin'ny aintso moa ny Anania zao misy anarana mety vaovao aminareo izy ty fa omeko ny toko sy andininy misy ny antsoina hoe Adarizana misy hoe Adasao fa Adasany Adarizana izy ary loha zany Adasa Ester ao amin'ny tantara voalohany toko 820 engane mba tsy diso fanononako azy teo de ao tsika mijery ny tantarany de misy koa hoe anona koa amin'ny tantara voalohany toko 820 mety hafahafa amitsika izay anaran'izay fa ao aloha le izy zany eo ve zany aloha ny alfabet Holda Holda tena marina mahay be bravo aloalohantsika zany misy lalao hafa ve any ny volaso misy kilalao hafa ao amin'ny baiboly ihany izay hojerentsika raha anarana olona zany zao le niresahantsika teo de toerana indray zany zao ty antaniny ty ary mora ireto fanontaniana reto fa aoka ny ankizy zany mba avelantsika hamaly aloha de zay sika vo mba mamaly ihany koa fa avelao zareo mba hitsapa kely indray aloha ny fitadidiny amin'ireo fahalalana ara-baiboly taiza moa ny toerana nanomezan'Andriamanitra ny tidy folo avelao aloha ny ankizy hamaly tonga de nanangatanana be mihitsy le ankizy tao an-trano tonga de haindrareo taiza ny nomena ny didy folo rakizy teo tendrombohitra Sinay amin'ny Exodosy toko 7:20 sy ao amin'ny toko 20 no ahitantsika an'izany ao amin'ny baiboly bravo be ho an'ny ankizy rehetra mbola mora kely ihany le fanontaniana faharoa taiza mora ankizy no ny aonany mpaminany Eli tamin'ny mpaminany Bala taiza no ny fanehatra tamin'ireo mpaminany Bala mpaminany Eli to de nisy nikitrika be namaly tendrombohitra le izy tendrombohitra ihany koa tendrombohitry ohatrany hoe ampitovitovy mora hitady itiavana azy le misy le bonbon hoanitsika rehefa mahita an'ireny bonbon reny zany de aleo mba tadidina ny zavatra nitranga tena tendrombohitry Karmela tsy hoe karamela tovitovy fotsiny le fanonana azy fa le zany tsy zay ao amin'ny mpanjaka voalohany toko 7:10 no misy an'izay tantara ny aonan'ny Eli tamin'ireo mpaminany Bala izay fahatelo tadidiny ankizy ve tadidiny tanora tadidintsika rehetra kosa mba ho fampatsiahivana hoe taiza moa no nentsoina ny mpivavaka voalohany no kristianina tanora zao tonga de mahafaly an'izay tokony ahay an'izany daholo mantsy isika rehetra tokony voatononona zany de samy miara-miteny mamaly zao Alain Franco any an-trano izy hoe tany taiza le izy taiza moa fa tsy hoe le izy taiza tany
Antiokia ie ao amin'ny asan'ny apôstôly toko firaiky ambin'ny folo andiny faina am'roapolo de nitapany farany amin'izay andin'izay a no milazan'izany de andeha ho tadidiana foanafoana zany ho any ankizy kely indray ary loha taiza rakizy a mo nanaovana batisan'i jesosy tonga de mahay be daholo ny ankizy tao amin'ny on'ny Jordana no nanatsiboana an' Jesosy natao batisa ie ao amin'ny filazantsara misy an'izany ao amin'ny Matthieu toko fahatelo ohatra de manambara an'izany resaka tantara ihany a de miainy tsara ny ankizy a de tonga de mamaly tadidinareo ve rakizy nisy toerana anankiray izay a misy rindrina matevina be manodidina anazy fa rehefa nodidin'ny vahoaka de nirodana ie nianjera taiza izy izay rakizy mo misy ankizy kely mavaly be mihitsy zany ie mahay be ny ankizy a mahafinaritra rehefa tadidinareo tsara ny baiboly ny rindrina be inona ny iantson'ny baiboly azy manda ny Jeriko ao amin'ny bokin'ny Josuan toko fahaenina no mirakitra nyzany tantara zany de nasana ny ankizy foana mba ho tia sy tadidy an'ireny tantara ireny satria rehefa tadiditsika ireny tantara ireny rakizy de mahataditsika hoe Andriamanitra mahery be de tsy matahotahotra mihitsy fa mitadidy hoe rindrina be ary ny anjera no ny herin'Andriamanitra de tsy matahotra ny ankizy a de zany angerankizy ny tadidiana an'ireny tantara ao amin'ny baiboly ireny alohan'ny faraparany a ny ankizy koa tonga de mahay an'ilay fa tamin'ny fotoana rakizy nanirahana an Jona de taiza moa izy le tokony andeha nefa alozany tsoka tany mahay daholo mahafinaritra mihitsy ny mahenany ankizy a tonga de miorakoraka ary zay mihitsy ny tena manome fifaliana amin'ity folakandro ty hoe mahay baiboly ny ankizy tany Ninive no tokony nandehanany fa nitsoka anakaiza izy Tarsisy nandeha tany Tarsisy ie farany ary nisy ny lara izay tao amin'ny baiboly nanana toerana ho ale izy fa rehefa nakany izy a de lasa jamba rehefa nandeha tany izy de jamba tampoka teo an-dalana teo aiza le toerana tokony nalehany tamin'iny ndraka izy sahirana kely ve izy ary le olona aloha tadidy no hoe i Saoly a le nandeha izy teo teny amin'ny lalany makany a Damascus ie rehefa tononona hoe lalana de tadidy ho any Damascus izy tamin'iny kinanjo nahita an Jesosy aveo izy sitrana de aveo izy sitrana de niova ny anarany ary niova sady voatonona ny anarany rehefa any amin'le litera S sady voatonona indray ny anarany rehefa any amin'ny litera B ie mahafinaritra ny fahaizantsika baiboly andeha tadidiana foana zay tantarany rakitra n'izy ireny mba hampahery satria mirakitra ny fanehoan'Andriamanitra ny voninahiny izy ireny de rehefa tadiditsika de mahery sika manoloana an'le izy de tsy matahotra mahafinaritra ie inandray ny ataontsika amin'ity ariva ity araka ny tenena tany amin'ny fiandohana vatosoa de isy vahiny manokana ho asaina eto amin'ny fotoanantsika eto ka rehefa tonga eo izy de ho lazaina ianareo hoe izy ary zany vahiny manokana izany fa tena nafarana manokana mihitsy izy tsy hoe kory hoe tsy hoe ianao fifaliana Alain Franco de hoe soloany volasoa sy vatosoa fa hitantsika eo hoe fa izy ary no vahiny manokana ka mba asa aloha na ho saritahotra izy eto makasika an'izay ihany koa ve le zavatra tsy maintsy ho resahantsika amin'io vahiny io zany resaka tahotra zany hoe izy ve saritahotra sa izy manahoana de mba ahafahantsika mampiditra an'ilay vahintsika de andeha angataka hira ao amin'ny teknisiana aloha isika mba ampitoy an'izay fotoanan'ny kilalao sy ny vahiny manokana izay eny ary
iana wanilanao mandrakiza yaro anao itantananaoko mierina hotokina nasarutrizayalea nitananao notokina Sandinao iaroa faunirikurayo niwewa kaikina amilanao maundrakiza aruviao tantano fasaomani ierinao utokikyo zamanai fatireriana wanilanao mandrakiza iaro anao itantananaoko nieringa hotokikyo nasarutrizayale Zayalea nitananao notokikyo azonikyo katia felako yanao no malalako ye tafaverina soma tsara eto indray isika ry efa eto ny vahiny a izay nasaina ho amin'ny fandaharana faly miarabanao vahiny manokana amin'ity fandaharana folakandro ity manao madama mino afa tonga dia fantatrisika na dia tsy ho teneniko ary hoe iza ary kay le vahiny manokana izay eto amin'ny fandaharatsika miara miteny daholo indray ary hoe iza mahianao nanganary ao any an-trano any i bebe ravoavy a no nasaina manokana mba ho eto amin'ny fandaharatsika ary nasaina nandeha nakazy vatsoka nefa izy zany le raha matao iny ve hitako miazakazaka be any iny ary fa tsy nahita akoriko ary taraiky any le raha matoa iny nasaina nakanao fa dia tonga soeto aloha zany ianao dia arabaina tonga soeto amin'ity fandaharana manokana rehefa folakandro ity oa bebe ravoavy iny na ny vaovao a mino afa faly ny mpiaino sy ny mpijery atsika mahita anao sy maheno anao atao anatin'ny fandaharana ina ny vaovao manahoana ianao bebe ravoavy vaovao aloha hatreto ohatrany tsisy ihany fa i rondro hoe tsy afaka zany fanakaiza ho ny rondro hoe toko vo niarana toronareo tamin'le alina iny hoe anina hony hoe narary hoe rody dia lasa nandeha nijery azy izy fa izy indray tsy mamangy tsy mamangy any an-trano izy fa eny ambaravarakely izy miantso hoe rody manakory ianao dia rody zany avy ao an-tranao miteny hoe zavy ihany minisika fa hitondra ny vaovao mahakasika ny rody zany rondro ratratrany
fa hono a bebe manoloana an'izao toejavatra zao a tena ohatry ny miamianaka be ihany ity valana retina eto amin'ny firenena malagasy ity de sao de mba misy azony bebe ravoavy resahana aminay a amin'ny mpijery amin'ny mpiaino mpanaraka an'izao fandarana zao a fa ohatry ny mampanahy be ihany izy ity ary tena miorooro sy matahotra nefany a efa misy ihany ireo fanentanana sy fepetra azo arahana bebe ravoavy ambazara ao aminay le fampianarana ho an'ny rojo sy rondro reny fa ataonao mivantana izy de azonay antoka hoe tafita aminay kokoa le izy aloha matahotra matahotra satria za zao marefo zay moa ty efa le bebe ihany marefo de torohevitra voalohany ho an'le ohatraohatranay a janona ao atrano zay aloha voalohany zay zany ho ny afatra fa ny bebe ravoavy a za moa zany nasainareo de mba tonga ny tsaitsaika nataoko mihitsy nisy ray metatra afaka nitondra bararata kely ray metatra de nataoko ohatran'izao lohaloha vo tsikasokasy bebe moa zany ty zao mbola manao kasibosy tonga eto amin'ny plateau eto a tsy miala kasibosy mihitsy bebe satria zay ny fiarovana mety indrindra ary voalohany amin'ity valana retina ity tsy miala amin'ny kasibosy tsy azo atao mihitsy miala an'ireny fa raha vao tsy manao kasibosy de tena diran-doza satria le mpitodrora an'le olona reny na le eny mety na le olona voko zany a tsy mahafantatra za moa le izy tsy mahafantatra fa matanjaka be foana nefa tsy mahafantatra de sao de mamindra de zavatra mahavariana madama de zao ataony zareo tatinivy le izy ie bebe mba entany sy ampianary tsara mihitsy zay fa indraindray ane zahay ataonay adiniko le zavatra le 3D ako iny le ina moa le solomaso taninandro iny fa ohatraohatran'ire le manao tatinivy le atao tatinivy zany le kasibosy ohatran'le hoe mba hiaro amin'ny masoandro e zany hiaro amin'ny masoandro matahotra masoandro ny masoko hoe sao de mamay hoe mazava loatra de ohatran'le apetaka zany le izy de rehefa iresaka amin'ny olona de ingaina manao any ianao dirina indray de inona vao nefa hoe solomaso iarovana masoandro na ampididina ambany hoe inona io ohatran'ireny mihitsy reny manao kasibosy tatinivy reny satria mantsy le olona rehefa miresaka de telefona de soavana zany le izy de allo nefa ny tena nefa ny telefona iny koa mety efa napetrapetraka de efa nisy virus ny kasika taminy a de iny zany zao raha mpidipitika eny zany zao le de mifindra na misy koa ohatra nefa hitakitako tamin'ny tele zany le olona mievina hoe le olona de rehefa mievina izy zany de alany ndray le kasibosy le kasibosy de nefa ny debe mihitsy ny maramparitaka amin'iny le kasibosy de ka le retsy a mba tapelo tsara io vava io marina fa hoe mararirary ety asofina ohatran'ny hoe tsy ampitsyampy tsara ny rivotra le izy koa aloha magaga madama ny orina sy ny vava ny tapenana de sofina marary fa nay zany raha tsy maninda mafinaritra oatra ny aloha zao de mafana tsara sady ririna be zao a mafana tsara mihitsy atao anatiny ato atray fa misy fomba ihany ane bebe ravoavy anamboarana an'le lastika mba tsy hamparary sofiny de andeha zany tsy ny sofina marary no ataontsika ho an'elongelona fa le vava sy orina arovana ay mba ataoko an'izay ngambo ny hafa ny aho ohatra marary sofitriko gaga mantsiny nge ay moa zany azo atao lavalava atao lavalava makany afara toizana lastika hafa de mety de na koa moa bebe afa am'izao a ohatrany hoe miorooro be zany isaky ny miaino vaovao zao le amin'ny atoandro iny ohatra ny filazana ny olona vaovao reny ray rehefa le avy nisy fitolana de miorooro sy matahotra ohatrany tsy te hivoaka ny trano kanefa tsy maintsy misy ihany ireo tsy maintsy mivoaka ny trano ary misy koa ny mijanona ao trano kanefa be aiasy tebitebe mba misy fanentanana ve azony bebe ravoavy entina ho anay mpiaino sy mpijery manaraka satria manoloana ny toejavatra de tena tsy maintsy ho ao anatin'ny orooro sy ny tahotra ve sa ahoana hoe bebe ravoavy satria bebe ravoavy salama tsara sady
hiana misy zany enoy tsara maheno venonareo maheno mahita maheno sy mahita ry zareo enoy tsara sao a le izy a le olona voaka velavelany reny mitondra azy ao an-trano na de mijanona reo arany ankizy a ne marevo koa mijanonao a le mandehandeha reny manaraka ny rambondamban'akanjo le izy manaraka eny manaraka ny kiraro le entana etiketiny le vola le gote ny ankizy avanina de ty gote tonga de lalao vola le ankizy faly ery drandray ataony any ambava ny vola tena iny tena vezivezy indrindra amin'ny olona samy olona fatandremana zany rehetrarehetra zany le retsy fa zavatoza mbola maheno anareo maheno ka maheno tsara ny bebe daholo le akanjo alao hafa mihitsy le fentina any avelany le any avelany iny zany a alao hafa fa le ao an-trano zany mba hafa vo tonga avany ianao satria anao ane makany atsena tsy afaka hitondra bararato oatra ray betatra kisa fa rehefa miatsena ianao de misy olona mandona mikasokasoka de zao alana le akanjo tsy hoe miboridany eo ambaravarana akory asina ivelany zany na asina velany na efa mba tonga otrano aloha de tsy mikasokasoka fa miafina kely ao anao aloha misola akanjo de le akanjonao izy zany atona ria masoandro ary aloha na tonga de alona anaty rano-tsavony na tonga de asina fanafody ho azy manana fanafody ny kiraro aloha volao any ambaravarana raha misy mangalatra de tsy atao ambaravarana fa mba asio fanadiovana kiraro avelany asina le hôteza velona moa zany raha ohatra ka mahazaka an'ireny a le tapi ao ambaravarana mba asio le vorodamba reny asina serpierre ohatra na lamba de mba manitsakitsaka an'iny ao na rano-tsavony le mandembana tsara finoana tsara aloha le manaraka ny ravindamba sy ny le kiraro re de zay vo miditra fa manaraka tsy hoe marina mihitsy ny ala teny bebe hoe nitsaitsaika amin'ny alina satria le izy ny akanjonao ndraindray tsy misola akanjo de indesina matory any le akanjo de tsaitsaika ao izy amin'ny alina iny izy fa nampimebe irodro fanapahatra be izy tsy nahita tory ka ohatran'ireny olona sary tahotra ireny mihitsy mba tia nantaninany bebe ihany koa hoe tamin'iny zany zao bebe mampahery androndro de mba hampaheresy koa izahay mpiaino sy mpanaraka an'izao fandaharana zao hoe amin'izao fiainan'izao na de sarotra na de be tebiteby na de mampiahiahy be zay rehetrarehetra hoe maka savony sy rano sasako ny tanana de neritreretra indray hoe le zinga ny raisiko koa izy zany hoe efa mety nisina andray de averiko sasana de hoe le savony iny efa nisina andray de farany de marary sainany zany teneninao zany misy le sasatanana isa tsy taitaika tena ilaina le savony aloha de tena ohatra mibasy tafondro mamono coronavirus iny tonga de maty izy fa ilaina ny tahotra ny coronavirus satria raha tsy matahotra ianao de lozanao mandehandeha eraky ny kanja rehetrarehetra io lasy ianao mandehandeha tsetsena tsy aninona mandehandeha miantsoantso ora corona via ty corona tsy mifidy tavan'olona reny mihitsy ny tena tiany reny le mandehandeha reny le mandehandeha tsisy antony tsisy antony reny tsy manao kasibosy tsy taingo tamboho mipetrapetraka ny lalao eny amin'ny lalana eny zareo le mba varotra hamamasaka aloha zany mba lao sarisarina tsara fa eny amoron-dalana eny misy mievina be de tonga de eny amin'le sakafo tonga de mihinana le akaray tonga de vo fa zao ampaherezina hoe mahereza le retsy fa izao aloha rehefa mampahery moa zany de zao ohatrany tamindrondro zany de mivavaka marina hoe ilaina ny tahotra le izy mila matahotra de am'izay miaro tena tsara fa zao mila matoky an'Andriamanitra io le retsy tena manao zavatra tsara ho an'ny olombelona io mahay miaro izy fa tsy manao an'le anina koa nefa hoe zay arovan'Andriamanitra zay tsy matahotra zany fa zay manan'Andriamanitra de tsy miaro de tsy ataony fiarovana ry vava sy ny sasatanana zay zany tsy mety tsy mety zay tadidinao moa
le tamin'le aniny le devoly le takafanany jesosy ozy izy hoe menjerahany fa izy manao hoe misy anjely mitaty anao e de nao zany koa ny ataotsika tsy matahotra zany zay zay olona man'andriamanitra ko alao anay andeha raha vao manao an'ireny izavadozy tsy fakapanahy taony satana falifaly raha azoko tsara zany bebe de sady mivavaka matoky an'andriamanitra kanefa arahanareo fiarovatena rehetra mba tsy hatratrarany coronavirus ny tenatsika de ny fanaovana arovava sy orina ny fanasana tanana amin'ny savony matetika amin'ny rano ary ny fanajana ray metatra tsy mandendera tsy tena tsy maintsy tsy mamangy vangy fa se tsy mamangy vangy aloha zao ny tiakavana za mihitsy satria tianao ve ny avanao de anaterana coronavirus izy tohatry ampome ihany misaotra indrindra bebe ravoavy ary tena zava-dehibe zany efa elaela ihany manko zay fotoana ny rahana hoe nisy an'ity coronavirus tika indraindray isika malagasy efa zatra de ohatry ny mandeha ho azy ny fiainana makeny atsena de ohatry ny tsisy nininy zany fa ilaina foana ny famerenana ny fanentanana ohatry zany ary azotsika tsara ny tenin'ny bebe ravoavy hoe tsy hoe efa mivavaka de tsy rarahina ny fepetra rehetra na hoe manao an'le fepetra indray koa de mandendeha ho azy fotsiny eny fa tsy maintsy miaraka zany matoky an'andriamanitra mivavaka tsara de sady ataon'ny fepetra rehetra zay mihitsy tapeno mivava sy ny orina amafisy sofina tsy hoe mafisofina fa le sofitra mitazona kasibofy de raha tsara vatrano de azo matahatra tsony fa mahery zay zany ny afatry bebe raka izy tsy be lalao any andarabe any na le tokotany foana any fa sady mianatra tsara no tandremana ny tena de endry tsara daholo raka izy tsy madiditra zay saotra indrindra ny bebe ravoavy isika nanaiky tonga ny vahiny manokana teto amin'ny fandarantsika tamin'ity ariva ity andeha ametraka mandra-pionany bebe ravoavy isika ary rarisoa azy de mirarisoa any amin'ny rody sy rondro any koa fa manaraka ononareo mbola ho hita ihany hoe saotra indrindra bebe ravoavy mba anaovantsika mandra-pionany bebe ravoavy de ndeha angataka hira ray ao amin'ny teknisiany isika mankasitraka mirary sondrindra bebe ravoavy Raio
miantra miantraty fomahantra riraio ny sandrinao anasitra naniratra eny amelako ireo tanatao iraio fitiavana antsoko iana umetokizao ny saiko riraiko ubalsamako ianao anasitrana toko ianao anasitrana ianao riraio mahantra menatra mangariary riraio fitiavana antsoko iana umetokizao ny saiko riraiko ubalsamako ianao anasitrana toko ianao anasitrana ianao riraio mahantra menatra mangariary riraio fitiavana antsoko iana. Ie, tafaverina soamantsara eto isika ary tafaverina soamantsara eto koa vatosoa rehefa nandeha nitady any bebe ravoavy kay ny fanena fotsiny tany fa tsy nahita azy. Ie, afatra nomeny aho hoe aseho ianao ty hoe ty hoe Ainy le solomaso 3D zay nresahan'ny bebe ravoavy a aseho any vatosoa nampitondrainy azy ato. Ie. Ie, ny ary mamarana ny fotoana amin'ity arivo ty isika vatosoa dia tenin'Andriamanitra mampahery no zaraintsika azy ireo. Ie, toko sy andininy efatra no hozaraintsika amin'ity famaranana ity a, dia mbola teny fikasana ihany a ny kamaroan'izy ireo. Ny Isaia toko fa 3:7 Isaia toko fa 3:7 izay nofitiany Jacqueline tamin'ilay hira le izy a, andeha omentsika ny mpiaino atsika mba hampaheran'izy ireo sy atokian'izy ireo an'Andriamanitra. Raha mitany rano ianao dia ombanao aho, ary raha mitany ony ianao dia tsy hanafitra anao izy. Raha mandeha mamaky ny afo ianao dia tsy ho may ary tsy rehetra aminao ny lelafo. Matokia an'Andriamanitra fa hiaro izy. Ny Isaia 2:7 Isaia toko 2:7 dia izao indray ilay lazainy amintsika hoe aza matahotra ianao fa mombanao aho, ary aza mierikirika foana fa izao no Andriamanitra ao, mampahery anao aho sady mamonjy anao, eny mitantana anao amin'ny tanana ankavanany fahamarinako aho. Zay le teny fikasana ho tanteraka amintsika tsirairay avy a, izany ao anatin'izao ady hatrehitsika izay mitondra tahotra ho an'ny tsirairay avy izao a, ary ampahery antsika tokoa ny Andriamanitra. Aoka antsika tsy herikerika foana na hitady famonjena etsy eroa fa Andriamanitra ihany no mitady famonjena. Dia misy toko sy andininy reto a ilaza amintsika fa amin'irery ihany ny famonjena. Ny Isaia toko Asan'ny Apôstôly. Asan'ny Apôstôly toko 4 azafady 2:12. Asan'ny Apôstôly toko 4 2:12 manao hoe ary tsy misy famonjena amin'ny hafa fa tsy misy anarana hafa mba ny lanitra nomenan'ny olona izay azahoantsika famonjena. Tsy misy afa-tsy Andriamanitra izy irery ihany no afaka hamonjy atsika. Dia ny Salamo fa 7:20 no marana antsika azy. Salamo fa 7:20 ny 2:20.
ie andriamanitra no andriamanitra ny famonjena ho antsika ary an' jehovah tompo ny fanafahana amin'ny fahafatesana zay mety izy ny andalo mety lavo nyity aretina ity misy zany fa nefany a andriamanitra ozy izy no andriamanitra ny famonjena antsika dia ina koa ozy izy an jehovah tompo ny fanafahana amin'ny fahafatesana an jehovah tompo ny fanafahana amin'ny fahafatesana ny lavon'ny fahavalo a dia mety andalo fahafatesana izy miala sasatra izy fa andriamanitra no manafaka azy amin'izany fahafatesana izany rehefa ho avy tsy hoe la jesosy kristy fa ny tokony ataontsika dia ny mitoky sy manana an' jesosy a ho mpamonjy atsika ka na manahoana zavatra miseho a dia andresy isika andresy mandrakariva satria efa resy ny jesosy ny fahafatesana dia izay maty ao amin'ny tompo no mahazo privilège atsika tombontsoa voalohany indrindra hitsangana aloha dia mampahery atsika tsirairay atsika rehetra so atsika asa matahotra dia mametraka mandram-piona amin'ny manaraka indray dia veloma mpatsoa veloma koa iala tanko ie
Impiry no nandavanao ny antsom-pamonjeny Jeso Kristy vonona hanome fiainam-baovao mba ho aisy ho anao aza mba varilety manampetra ny fiainaneto ao aminy Jeso no misy diso fiainana mandrakiza risaka izao fainganakavy ianao aza mangatakandro sy fantatrany ampitso miandrianao Jesô endreny afaliny ao ambalany Kristy vonona nonity eny aminy finona sy fanantenana fa tsy mainso todisonidy nandavanda ny antsom-pamonjeny Jeso Kristy zay mandondona ao amponao izao hatrizaka hatriza ko aza manamafifo Joyanao aneni nany aorina ampizare androla saiza voainy foantsakany risaka izao fainganakavy ianao aza sy fantatrany ampitso miandrianao Jesô endreny afaliny ao ambalany Kristy vonona nonidy eny aminy finona sy fanantenana fa tsy mainso todisonidy eny aminy finona sy fanantenana fa tsy mainso todisonidy miarabantsika indray tafaraka amin'izao tapany manaraka izao inoko fa samy efa nahazo aintsika tamin'ny fotoanany arana tamin'izy moravavy teo fotoana koa zao izay todiana tanteraka amin'ny antsona hoe loha hevitry ny fifadikanina izay itolomana ambavaka tsy ho amin'izao retina zao ihany fa ny amin'ny fiainana rehetra ny amin'ny teo zavatra mitranga efa hitindrindra izy mirahalahy rehetra izay tompona andraikitry ny sampana vavaka avy ato amin'ny ranomasombe indiana sy avy ato amin'ny fédération Madagasikara voany tsy taridretsika avy hatrany dia iroso amin'ny vavaka fanomboana iaraka ivavaka sika raitsarindrindra zay ny an-danitro tonga indray zay amin'izao fotoana manaraka izao iaraka amakafaka ny teninao iaraka anao fandalinana mba atonga anay afantatra ny tena hevitry ny atao hoe fifadikanana akasitrahana manatre zao fotoana izao arengany mba ho fitahina ho anay tsiraray avy zay manana tombotsoa mijery miaino ary manaraka ny fandarana mba ampisy fiovana eo amin'ny fomba fiheveranay izany atao hoe fifadikanana araka ny angatanao sy araka ny akasitrahanao zany dia
zay fatatrao masoa dia mba ataovy aminay indrindra mandritra n'izao ora ny sabatanao masina izao amin'ny anaran'i Jesosy no angatanay izany vavaka izany amen. Eny ary azo antoka fahefadodiny sika ny tokantrano satria ilay mangetaetatsika zany hoe zavatra tena mahaliana atsika any an-trano mihitsy no izana hoe voaliana amin'izao fotoana manokana izao ny amin'ny hoe fivadikanina io moa efa aloha hevitra fahaitsika izy io fa gamba zany mihitsy hoe fampatsahivana sy ny sisa rehetra ny antony fivadikanina inona ny tombotsoa azo avy amin'ny fivadikanina rehefa manao ahoana na hoe inona natao rehefa miroso amin'izany fivadikanina izany efa eto indrindra ny talent département ny sampana vavaka dia inona fa samy anaraka anatin'ny fahaliana tanteraka sika na ny tokantrano na iza na iza. Ny fivadikanina dia tsotra satria teny malagasy zany ny fahalalantsika ny dikany dia zao hoe tsy fihinanana sakafo na fisotroana rano amin'ny fotoana voafetra na nefa ny faritana anankiray. Afaka manampy antsika ny fifadikanina mba hiomana andray ireo fitahiana avy amin'Andriamanitra ary ampiarahana amin'ny vavaka ankitsipo izany fifadikanina izany. Izany dia hitantsika ao amin'ny soratra masina tsy zavatra vaovao amintsika zany hoe tsy manendry hanina noho ny tanjona ara-panahy anankiray izay tiana hotratrarina. Manakolazaina betsaka ny amin'izany ny baiboly ny soratra masina fa ahitana hery azahoana hery ary ahafahana manatanteraka ny vavaka izany. Ho hitantsika amin'ny manaraka ny viseony fa mbola fampidirana fotsiny azy izay resako teo zay. Anisan'ny fanontena lehibe mipetraka dia ny hoe ireo olo-malaza ao amin'ny baiboly azadinoana zany fa dia hoe maka ohatra na hoe manaraka lalan'ireo patriarika teo aloha tsika zany dia ny hoe iza ireo olona malaza ao amin'ny baiboly izay nanao izany fivadikanina izany ary inona fa nitondra lazana mihitsy izao hoe akony na vokany teo amin'ny fiainany izany fivadikanina izany. Eto indrindra ny taleny département ny sampana vavaka avy eto amin'ny fédération Madagasikara foana dia iza no amariparitra ny hoe iza na baiboly hoe mba nanao fivadikanina mba akatsika ohatra amin'izao fotoana manokana izao. Ya manatokosany pasteur fa misy eo amin'ny baiboly ireo olo malaza ny finoana izay manao fivadikanina ary matoa zany asiana ny programmena fivadikana tahaka izao dia satria hitantsika eo amin'ny baiboly izy amin'ny baiboly ahitantsika mahakristianina atsika ka ohatra maro isan-karazany maro nanao fivadikana tao Mosesy ohatra malaza amin'izany Davida misy koa ny vehivavy Riana Samuel Estera eny hatramin'ny ry mpanjaka hapa dia mety gagagavy sika hoe ahoana fa manao fivadikanina koa izy Nehemia dia nanao fivadikanina koa ireny rehefa miditra ty amin'ny testamenta vaovao tsika dia ao ry Jesosy Kristy koa dia nanao fivadikanina ny apôstôly Paoly zany nanao fivadikanina daholo nadritra ny fiarahana tamin'Andriamanitra mba azona valim-bavaka tena izy ao anatin'ny soratra masina. Mahafinaritra izay fanambaran'izay fa tsy vao izao zany vao misy hoe fivadikanina fa tamin'ny andro ny soratra masina ary araky nambara teo dia ny hoe ireo patriarika ary mahafinaritra ny fahinoana fa nandray lesona izy ireo fa hitodika ato amin'ny talent département indray sika ny hoe ny mahazava-dehibe eo zany zao hoe matoa sika mifadiana zany dia misy antony manokana na misy hoe zay misy hoe tombotsoa manokana dia ny hoe inona ireo fijona vavolombelona ny amin'ny mahazava-dehibe ny fadikanina izay azo lasaina mitantaran'ny fiangonana tamin'izay lasa sy ny mbola hoe atrehtsika hatramin'izao. Tena zava-dehibe ny fifadikanina raha jerena amin'ny tantaran'ireo fiangonana kristianina misy
rehetra tsara mariana fa mba miala kely amin'ny baiboly tsika satria vo nitenen'ny pasteur teo reo olona zay nanatanteraka fadikana hitao amin'ny baiboly fa itindray a zany a de reo mpanavao fivavahana araka ny loha hevitsika androany ohatra hoe i Martin Luther izy luthérienne i John Calvin ohatra lay presbytérienne John Knox izy dia baptiste John Wesley tao amin'ny atoko-pivavahana méthodiste Jonathan Edward David Brainerd Charles Finet ary misy maro hafa koa zay tsy voatanisa mahagaga nefa tiana marihana fa tsifitsipika ny kristianina manokana tsy akory ny fifadikanina fa misy olona tsy kristianina koa dia mahita ny tombotsoa azo amin'ny fifadikanina ary mijoro vavolombelona amin'izany saiky ny akamaroan'ireo mpanorona atoko-pivavahana hafa de miaiky ary manaiky fa mendrika tokony atao ny fifadikanina hitantsika koa reo manam-pahaizana reo philosophe ry Platon ohatra Socrate Gautama Gandhi Confucius Aristote dia samy nanatanteraka fifadikanina avokoa marihana koa fa Wesley dia nandray fanapahan-kevitra fa manda tsy hanositra mpitandrina méthodiste mihitsy izy zay olona hosorana ho atao mpitandrina ka tsy manaiky fahadianina isaky ny alarobia sy ny zoma mampiseho amin'ny tantaran'ny fiangonana sy ny tantara rehetra fa zava-dehibe izany fifadikanina izany mazava ho azy zany fa de hoe ireo olona teo aloha tantaran'ny fiangonana dia nampiatra izay avokoa fa ny zavatra manitikitika de ny hoe ilaina ve ny tonga de hoe tonga de hoe mifadianiny sa misy fiomanana tokony atao satria mety misy matsy alaim-panahy manao hoe androano zao ohatra zoma de ifadianina rapitsina hoe efa hoe ora ifadikanina mihitsy ny tonga de mety izy ilaina ve zay manao fadikanina zay pasteur sa inona ny tokony atao mba ahafahany rehetra zany hoe maka ny atao hoe inona ny tokony atao mba iomanana mba isy mahasarobidy sy ny hoe mahatonga ny fifadikanina hitondra akony eo amin'ny ara-panahy sy eo amin'ny lafiny fangatahana valombavaka inona ny mety hoe fomba atao iomanana sy hiatrehina zay fifadikanina izay ny fifadikanina izany mazava ho azy moa zany le fifadikanana resantsika eto de mba ahafahantsika mifandray amin'Andriamanitra fa araka nefa voaresaka teo de misy tsy kristianina koa mifadianina mba ahafaha mifandray amin'izay hery ambony tiany ifandraisana sy ananany karazany hoe pouvoir angana fahefana zay ny azo resahana azy ndraindray koa tsika de mety mifadianina fa fadianina tsy fidiny ve ny azo resahana azy sa ahoana mety variana amin'ny asa de adino ny sakafo sy ny sisa ary izay indrindra no tokony isarinany saina hoe na amin'ny zavatra ranofo sy ny asa mandrara zany raha tsy atserovantsika sakafo vo maiky moa ny fifandraisana amin'Andriamanitra ka samihafa aloha zany no resahany teo eo amin'ny kristiana samihafa ny hoe lasa fadianina tampoka no ny tezavatra nisy sy ny hoe ifadianina fa ifandray amin'Andriamanitra ifandray ety amin'Andriamanitra ka tsara zany mila fiomanana zany lay izy ny fiomanana zay tokony atao zany de hoe inona ny antony manetsika anao ifadianina zay ny fiomanana anankiray zay ary ny faharoa de hoe tokony atolotra eo anatrehan'Andriamanitra ny zavatra rehetra amin'ny fo sy ny saina ifantoka amin'izay fifandraisana amin'Andriamanitra izay mangataka amin'Andriamanitra mba hanehoany aminao ny fahotanao satria zay ny tena anisan'ny tombotsoa amin'ity gama tonga de fa lasa mino zany tombotsoa amin'ilay fifadikana mbola mety resantsika rehefa aveo le izy satria indraindray tsika tsy fantatsika akory na nitoerantsika na ny tena fahotana kely zay mahazo atsika fa rehefa mifady any sika de asehon'Andriamanitra miariary le toetratsika
ary izay no ampirisiana antsika satria rehefa hitatsika le toetra sy ny fahotana dia tsy maintsy bakao amin'i Jesosy antsika mangataka ny hery ahafahantsika miala amin'izany. Fahadianana ihany koa dia mila fiomanana satria ny ten'Andriamanitra dia milaza hoe na dia andeha anaty hitondra fanatitra ary ianao izy dia ajalony amin'ny alitara aloha n'iny ny zavatra tokony ho aterinao fandana mamitram-pihavanana amin'ny olona izay mbola manana alahelo aminao. Dikan'izay zany dia zao hoe atao izay laminana aloha amin'ny olona izay manana olana na ny olana anaovanao fahadisoana mba ahafahan'Andriamanitra miaino ny vavaka izay ataonao zany ny amin'izay. Misy anankiray ity dia zao hoe tako fahitana ihany zany manao ahoana ny fiam-potoana izay anaovanao ny fifadikanana izay tanterahana izany. Eny ary hitra amin'ny antsoina hoe loha hevitra fahadimy sika fa iny aorinan'izay dia ndeha sika isentiko kely anaraka hira mba afatsika manaraka ny fandarana ao anatin'ny antsoina hoe fahalianana sy hoe anatin'ny antsoina hoe fahamasinana indray. Loha hevitra fahadimy dia ny hoe fomba ahoana no naterahana ry olona fahiny fifadikana zany hoe miverina amin'ny tantaran'ny baiboly tsika sy tamin'ny tantara teo aloha misaka fiangonana tsika zany zao dia ny hoe ahoana ny fomba netiny zareo teo aloha zany nanatanteraka izay fifadikana zay satria izay no akatsika lesona hiatrehantsika indray ny fadikana amin'izao fiainantsika izao. Orinan'izay dia naraka hira indray tsika isento kely mba afahantsika mitsakotsako sahady nefa nalefa hatramin'izay. Tena mahaliana tokoa ny fanontaniana pasteur satria miseho amin'ny fomba samihafa ny fifadikanana izay nataon'ny fiangonana tamin'ireo tantara tao amin'ny baiboly na nataon'ny olona tsotra izany. Misy ny mifady anina tanteraka izany hoe tsy manendry sakafo mihitsy, tsy misotro rano, tsy mihinana voankazo fa tena amin'ny fahafenony ny fifadikanana izay ataony. Matetika izy io dia tsy mihoatra ny 3 andro na natanterahana izany. Misy ohatra hoe Estera, hitantsika ao amin'ny baiboly ao amin'ny Estera 4:7-10 fa raha tsy maintsy hiatrika toe-javatra lehibe Estera satria miankina aminy ny hain'ny fireneny saika ho fonganan'ny mpanjaka sy ny mpiaradia aminy ny fisian'ny jiosy dia tsy maintsy niditra an-tsehatra izy hamonjy ny fireneny. Dia ny zavatra nangatany Estera dia fanatanterahana izay fifadikanana atelona zay. Izy ny fadianina fa ny olona rehetra koa ny jiosy rehetra sy ny dadatoany Mordekay dia nangatany anatanteraka an'izany. I Paul koa dia nanana an'izay fahazarana koa nanao fifadikanana tao anatin'ny atelona sady tsy nihinana na nisotro. Asika jereny zany tantara zany ao amin'ny bokin'ny asan'ny apôstôly 7:7. Ny antso fifadikanana sy vavaka koa ohatra Ezra mba nazahoany fiarovana tamin'Andriamanitra satria andeha amin'ny lalana lavitra misy jiolahy izy any amin'ny toerana aleny dia nangataka izay vavaka fifadikanana fiarovan'Andriamanitra ny dian'izay. Hitantsika zany ao amin'ny bokin'ny Ezra 8:9-20 ka hatramin'ny 13. Misy fomba fifadikanana hafa ndraiky io ty zany hoe tsy manendry sakafo fa misotro rano. Ndraindray mantsika mieritreritra fa hoe rehefa misotro rano dia tsy azo ekena fa natao amin'ny baiboly ara dia nataon'ny olona izany hoe tsy nisotro rano fa nifady hanina. Azony olona rehetra atao ohatra ny miatehitra mihinana fotsiny rano sy ranom-boankazo. Zany dia nataon'izy ireo nandritry ny andro maromaro. Hitantsika zany ohatra ao amin'ny Daniel 10:1 ka hatramin'ny 7 dia hitantsika izany ohatra izany. Ao amin'ny bokin'ny Lioka 4
ny andinin'ny faharoa koa raha jerena de zao tsy nanendryanina koa jesosy fa tsy nifady rano. Misy ohatra maromaro koa nahitana fa tsy rano ray izy nosony zareo fa tsy nihinakanina izy lianina mahazatra fihinana zany fa nihinana voankazo fotsiny a nandritry ny andro maromaro. I Jaona mpanao batisa ohatra de haitsika tsara ny tantarany fa lala sy tantely remby zay ihany no sakafo no hoaniny. Ao amin'ny Kortiana faharoa toko fahaenina, Kortiana faharoa toko fahaenina andininy fadimy ary Kortiana faharoa toko faraika amby folo ny andininy fafito amby roapolo de hitatsika teo a fa neny apôstôly Paoly a de nifadianina tanteraka indray izy tsy nanendrina voankazo fa indraindray a nisotro ranom-boankazo fotsiny na rano fotsiny. Izany hoe tsy mifampitsara isika zany fa azonao atao ny tsy mihinana mifady tanteraka, azonao atao ny misotro rano, azonao atao ny mihinana voankazo fotsiny. Eny azonao atao koa raha mandritra n'ireny fotoana fifadikany reny noho ny tsy fahasalamana na noho ny antony ohatr'izany a dia mandeha misakafo kely ianao a fa miazakazaka miverina miaraka amin'ireo olona mifadianina satria zava-dehibe ny fiarahana mivavaka amin'ny fotoana tahaka ireny. Zava-dehibe tokoa izay loha hevitra narahantsika teo izay ny amin'ny antony fadikanina ny fomba fanaony teo aloha sy ny hoe mahasarobidy azy tamin'ireo taloha zany rahantsika rehefa avy eo ny hoe inona ny tokony atao lavalava lay izay narahantsika izay a azantako misy amintsika koa mandray antsoratra sy mandray naoty a dia ndesika isento amin'ny hira anankiray orinan'izay de toizantsika ny hoe inona no atao rehefa manao fifadikanina. Iny ary le hira tsika ary azonao atao koa manaraka ny hira raha ohatra ka tena hoe tianao zay hira zay orinan'izay de roso amin'ilay hoe ny tokony atao zany rehefa fadianina sika. Sana lumeni teirizuwa wakuna wiza naisukuni tananika finu hizinu itarikya
endriky ny onja onjam-piaina meto an-tany fa Jesosy eo alolo jerena ireo teny fikasana nomeny tehirizo ao am-pona iza raisokony tananika fino fizino itarika iny ary mbola eto an-tranotsika manaraka izao lohahevitra manokana mikasika ny fadikanina izao a araka nambarateo dia ny hoe hijeritsika ny hoe inona ny tokony atao inona fa linisika ny hoe ina ary tokony atao satria fotoana tokony ampiarana sy ny hoe anaovana fampiarana zao inona ny tokony atao ary rehefa tapitra izay dia jendrentsika hoe ahoana ny fomba na hoe ny tanjona akindrena hirsoana amin'izay fadikanina zay o rahantsika aloha ny pasteur Herzony hoe inona zany no tokony atao rehefa manao fifadikanina sy hoe inona ny zavatra tsara ho fantatra ny amin'izay tokony atao izay tsara resana angamba aloha dia hoe misy karazany le fifadikanina moa zany no iresantsika azy amin'ny teny gasy a fa ny zavatra tokony ho fantatra ihany koa zany tsara marihana dia hoe tsy de resaka sakafo foana akory no zavatra ahato na janona rehefa ifandray etihety amin'Andriamanitra fa ireo zavatra ranofo rehetra zay misakana tsy afahantsika ifandray ety amin'Andriamanitra ohatra ny resaka tambarotra tserasera sosialy Facebook ny internet sy ny sisa ireo hainao manjery zao janona izany eo ihany koa araka voalazan'ny apôstôly Paoly amin'ny Romana toko 7 andin'ny 5 izy zay hoe aoka ny mpivady izy tsy sara-pandriana atsy amin'ny fotoana izay natokana ifadiana ifavahana amin'Andriamanitra zany hoe na ny resaka firaisan'ny mpivady ara zany ajanona raha ohatra ka te hanao an'izay fifandraisana ety amin'Andriamanitra zay ianao ka mazava ho azy zany hoe inona ny atao rehefa mifadiana mazava ho azy fa vavaka no atao miresaka amin'Andriamanitra zay no atao zay rehefa mifadiana sika miara manaiky an'izany sika rehetra ary izao ny dia amin'ny Kristy dia miresaka hoe raha tsy manana atao fa tsy mivavaka ianao dia tsy ela dia hitsahatra amin'ny fivavahana sy ihamangatsika zany ny fononao dika zay dia zao tsy maintsy misy fiandiniana ten'Andriamanitra miaraka amin'io vavaka zay atao anata fifadikana zany dia zay no atao vavaka resaka amin'Andriamanitra ianao no miteny ao anatin'ilay famakina ten'Andriamanitra kosa dia ahitanao hoe inona ny tian'Andriamanitra resahana aminao zay ny atao zany ny akoatran'izay dia zao hoe ao anatin'izay fandiniana ten'Andriamanitra zay dia mandinika ny toetran'Andriamanitra isika mandinika ny amin'ny fitiavany famindram-pony ny fahendreny ny fony fian'ny fitiavana sy onenatsika ny fahalehibeaza ny fiandrianany izay voaresaka daholo zany eo amin'ny salamo izany rehetra izany ary mila miomana ihany koa sika mba handray ny fitahin'Andriamanitra zany hoe misy finoana zany le izy lala Sylvestre mba hanehoany antsika hoe izao ny zavatra tiako atao aminareo raha toka mahafoy tena rehefa mahafoy tena io mantsika dia manajana le zavatra tiantinofitsika ty ka ny sakafo no isan'ny voalohany sy lohalarany amin'izany
dia eo ihany koa ny hoe aoka mba tsoaka amaivanina fa misy ady ara-panahy misy fifanoerana izay misy eo amin'ny tontolo misy atsika ary isika olombelona no sanaty amin'izany ka rehefa manao fifadikanina ifandray ety amin'Andriamanitra ianao dia azadino fa tsy maintsy misy hery anankiray hafa dia ny an'ny satana izany miezaka andrombaka sy sarika anao hiala amin'izany fifandraisana ety amin'Andriamanitra zany satria izay no ny isan'ny tanjon'ny satana izany mba atonga antsika tsy hanana fifandraisana ety amin'Andriamanitra ihany koa dia aoka andany foronana araka izao tontolo izao izay moa no toko izay andininy tamin'ny maraina tamin'ny toriteny dia mba tsy hanaraka fanao izao tontolo izao sika ny amin'izay zavatra izay farany tiako ny manamarika hoe le fifadikanina dia misy karazany le izy misy ny fifadikanina maina tsy mikasika na rano aza zao nataony Mosesy Jesosy eo koa ny fifadikanina lena zany misotro rano eo koa ny fifadikanina zay voankazo fotsiny ao ny anikotrana ohatra ny ery Daniela zany dia misy koa nefa zao no ny toe-pahasalamana dia misy manao fifadikanina mety mihinana izy amin'ny fotoana sasatsasany ohatra hoe matetika ny fanao zany dia hoe 4 ora fa misy misakafo amin'ny hariva mety misakafo koa izy amin'ny maraina satria tsy zaka ny toe-batany le samy manao ny toe-batantsika isika indraindray mety misy mena sakafo maivana dia ianao zany ny zavatra ataonao zany dia zao hoe mila mamaritra ianao hoe inona no ataoko fa ny idéaly zany dia le hoe tsy mikasika na rano aza raha ohatra ka zaka n'le toe-batanao zany le izy dia izay ny tena idéaly izay tsy mikasika na rano aza fa rehefa tsy zakanao le izy dia zao inona mety amin'le toe-batanao farany azonao atao sotro rano ve mihana rano voankazo kely ve sa tsy mety mihitsy raha tsy misy vetikanina dia mihana voankazo ve sa mihana vary kely misakafo kely sy ny sisa azadino fa izao tsy resaka marathon izy ity ka hoe nahavita ako na dia hoe tsisy fifatoanao amin'le tena tanjon'le fifadikanina azy efa ny saina efa re mialatsiny ako mety efa nendako sy foana na hoe lasaina ny saronana atao le vary dia efa tsy eo amin'le vavaka ntsony fa hoe afiry ty fivadiana ataoko ty vao vita fa le fifatoana amin'ny fifandraisana ety amin'Andriamanitra ary fa menomberiko foana io zany le efa mandeha mitsidika fiangonana sy manao ny fiofanana izay no tanjona ka raha toy ianao mieritreritra hoe tsy sotro raha mihitsy anefany mangozoozo ny tongotrao mangotsogotsoka daholo ny vatanao misy fifatoana ave zany paster tsy misy fifatoana amin'ilay vavaka sy fifadikanina izany ka ianao zany mamaritra hoe atraizany mety tratrany sy vitan'ity vatako ity toe-batako ity ny amin'ilay izy dia ianao mamaritra hoe za akoatra tsy mety amiko le tena tsy misotro na rano aza na tahaka izao sy izao aza farany ray aman-dreny dia zao hoe raha ohatra anao mana tsy fahasalamana na ohatra zany dia tsara rana ihany ny toromarika ny dokotera satria misy zany ny antony ara-pahasalamana zay tsy mety raha ohatra ifaditsika hanina ohatra hoe ny olona voan'ny gripa ny gripa tsy inona vokatry ny arirahana dia le toe-batanao tsy maintsy reraka dia vao mainka mety iombola izy mialatsiny amin'le fitenena hoe le gripa izany raha ohatra ka misy faharirahana dia lasa le arirahana zany favorise an'ilay mialatsiny amin'le teny frantsay amin'ilay gripa raha ohatra no mifahadianina de tahaka zay koa ny sery fa fanambaka anankiray ty dia hoe ho an'ny olona marary vavony dia tsara mifahadianina matetika fa sady ahafahanao fihanay amin'Andriamanitra io no
mampivoatra me tsara ny toe-pahasalaman'ny vavony zay ny am'le hoe ny any tokony atao tokony fantatsika zay ary tsika zay nanyray antsoratra tany an-trano ma de nona fa voaraitsika zay a fa izao ndray de ny hoe ny antony mila fantarina zany hoe ina ny antony sy ny hoe ina ny tanjony ray tokoa masy de ny hoe misy olona mety hoe nahita ny namany hoe anao programme fadikany akoatran'le programme maneran-tany zany tsy diratsika iny fa misy hoe na namany fadiana de hoe za koa tokony misy antony na hoe mizavatra kendrena vesa manahoana zay le hoe fifadikan'zay mazava ho azy fa resaka ara-panaty resahantsika ity zany de midika fa hoe tsy maintsy mifototra mandrakariva amin'Andriamanitra izany fifadikanina zany tsy maintsy taren'Andriamanitra ny baiko rehetra ny amin'ny zany fifadikanina zany misy olona anankiray tya atao hoe Richard G. Foster izy dia milaza amintsika mazava tsara fa tokony baiko avy amin'Andriamanitra ny atonga atsika ifadianina manaraka zany a dia i John Wesley zao nataony voalohany aoka ho Andriamanitra rery ihany no ifataony masotsika eo ampanataterahana ny fifadikanina aoka ny fikasantsika mba ho izao ary zao ihany hanome voninahitra ny raitsika zay any an-danitra izy io tsy hoe tsy mpifezana ihany fa mampianjaanja ny zavatra mifehetsika ny fifadikanina zao no fanamariana nataony Foster le fanoteneniko teo ny sakafo sy ny zava-tsy ho hafa no anakonatsika ny ao anatitsika fa eo amin'ny fifadikanina kosa dia mitsikafina izy ireny satria nahoana fotoana fandinihan-tena zany dia mitsikafina eo daholy a ny tena mahizy atsika mianjanja eo anatrehan'Andriamanitra satria nanana fotoana andinihan-tena tsika tokony ho tsarotsika mandrakariva fa amin'ny alalan'ny fifadikanina no ahafahatsika miaina sy mahatadidy tsara ny teny rehetra zay naloaka mivavan'Andriamanitra tahaka nataony Jesosy tamin'ny Satana ao amin'ny Mateo 7:1 de zao ny voalaza hoe tsy mamelona atsika ny sakafo fa Andriamanitra no tena mamelona atsika fa tsy lay sakafo hohanina zany no antony mazava-dehibe ny fandaminana ny fotoana betsaka hamakinany tenin'Andriamanitra ivavahana isaky ny adiny 3 mandritra ny fotoana fifadikanina rehefa mifadianina anao zany a dia tokony isaky ny adiny 3 dia asiana vavaka ohatra zany hoe amin'ny 9 maraina dia amin'ny 7 maraina dia amin'ny 3 vovonana amin'ny 12 atoandro amin'ny 3 ora folakandro amin'ny 9 ariva amin'ny 7 alina amin'ny 12 alina amin'ny 3 maraina amin'ny 9 maraina mielanelana adiny 3 raha zavaina amin'ny teny hafa de zao tsy maintsy miopana amin'ny fianarana sy fandinenan'ny ten'Andriamanitra sy amin'ny fivavahana ireo fotoana rehetra atokatsika ifadina hanina manampy atsika koa ny fadikanina mba ahizatsika mandanjalanja amin'ny fiainana mora amintsika mamelany zavatra tsy dia mahaliana loatra zay tsy tokony ataontsika lolaharana eo amin'ny fiainatsika mailaka risika nandray aniry fatratra irony zavatra tsy ilaina irony mandra-pahatonga atsika ho andevozany reny zavatra reny mihitsy dia zao no lazain'ny Salamo 5:3 bokin'ny Salamo 5:3 tokony hampahorin'ny tenatsika amin'ny fifadikanina isika ny fadikanina keo de zao manampy atsika ahazo ny taridalana rehetra avy amin'Andriamanitra amin'ny toe-javatra miseho isan-karazany dia hitatsika ao amin'ny baiboly fa miantso fifadikanina rehefa hiatrika ady hiatrika toe-javatra lehibe eo amin'ny fiainany ny voakan'Andriamanitra zany hoe manovoery amin'ny alalan'ny fifandraisana amin'Andriamanitra amin'ny teniny ary
amin'ny alalan'ny fivavahana ohatra hoe amin'ny Ezra toko favalo andiny faraky ambyroapolo ka hatramin'ny fahatelo ambyroapolo Ezra toko favalo andiny faraky ambyroapolo ka hatramin'ny fahatelo ambyroapolo misy teny lavabeo fa nyraisiko fotsiny de hoe ary ny fahadianina izay ka nangataka iza amin'ny tanin'Andriamanitray de niaino anay izy izany hoe tena fitalahoana amin'Andriamanitra ary Andriamanitra dia miain'ny olona mifantoka aminy miain'ny olona zay miantehitra sy matoky aminy ary mafoina de ny sakafo hohaniny aza mba afany manao zay fifandraisana amin'Andriamanitra izay sia koa de tokony hifantoka amin'ny sitrapon'Andriamanitra ny fifadikanana lavabe indrindra ary fatatsika ao amin'ny baiboly ohatra de hoe Jesosy tany anefitra ny fahadianina 7 andro fa ny zavatra mahafinaritra de zao taorinan'izay de inona ny zavatra niseho rehefa nifantoka tamin'Andriamanitra ny vavaka fa hiatrika zavatra lehibe Jesosy ny zavatra niseho de zao ary Jesosy feno fanamasina dia niverina avy tany Jordana ary nentin'ny fanahy tany anefitra 7 andro izy nalainy devoly fanahy ary sy nakanina akory izy tamin'izany andro zany de nona izy na azo hery Jesosy na de nona aza afaka niatrika ny devoly ary fatatsika fa nalainy devoly fanahy izy ry havana ny olona mifadianina zany ny olona mifandray tamin'Andriamanitra de mbola manao ny hevim-petsiny rehetra devoly tsy hoe olona vao mifandray tamin'Andriamanitra io ka ahoana no mbola hanangoly sy tady ny hevitra rehetra hampanotanao ka tsy sao sika manantena fa hoe rehefa mifadianina de hiataka atsika ny devoly mbola manao ny ataony ihany ny farany de zao hanehoana fa mibebaka amin'ny fahotana isika ijoela ohatra de niteny tamin'ny Israelita zay nivadika de zao nataony Joela toko 2 andiny 12 ka hatramin'ny 11 miverena mifonareo manontolo mifadianina sy mitomany ary midradradradra zany rehetra zany no tombontsoa ny fifadikanina ka tsy tokony ho ataontsika ambany zavatra izany fiarahana vavaka fifantohana amin'Andriamanitra fakana sy fanovozan-kery mba ahafahantsika miatrika ny fiainana rehetra inoko fa voaratsika avokoa izay antony na hoe ny zavak'indreny fadikanina izay a noko fa fabetsaka amitsika ny hoe mba hanao fampiarana indrindra anao tahaka an'ireo teo aloha zany fa anisan'ny zavatra tena hoe manitikitika maro zany zao de ny hoe inona ireo fitahina azo avy amin'ny fifadikanina ary noko fa na iza na isika rehetra de samy maniry azo zany fitahina zany avokoa ao anaty fadikanina na eo arany hoe valim-bavaka fotsiny any de tareo fa misy fitahina hafa izay azosika raisina avy amin'ny fadikanina de ometsika ny taliny départementa avy eto amin'ny fédération ny mamahaparitra sy mahavazy le hoe inavy ireo fitahina azo rehefa manatateraka fifadikanina isika maro ny fitahina zay azo rehefa manatateraka fifadikanina isika ary mety samy mahatsapa ho an'ireo zay efa manatateraka izany fa ny anisan'ny hoe hitambarany rehetra dia ny fitahina eo aloha zany ny amin'ny ara-batana mety mahatsiaro noana ianao fa mahatsiaro maivana ny olona maivamaivana zany ny vatana rehefa andalo za fifadikanina izany ohatra ny misokasokatra daholo na ny saina sy ny sisa rehetra ny amin'ilay izy ary ny eo amin'ny ara-panahndray de zao no voalaza raha ny Isaia manokana no jerentsika Isaia 7:15 hatramin'ny 12 dia voaresaka ao fa isy ahazo fahazavana isika araka ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny 9:9 de hoy izy fa raha izany izy de hiposaka tahaka ny fahazavany maraina ny fahazavanao ary ho tonga faingana ny fahasitrananao izy fahasitranana zay ahazo tsy azo ataka am'izany ny fahasitranana aranofo satria
isika de malala fa rehefa nasitrana niaranofo jesosy de hoy izy hoe voavelany elikao zany niara-panalo no sitraniny de vitantsika teo zany fa mifadikanina no anaty sikafona an'Andriamanitra ny zavatra rehetra ao anatytsika ao ary ao ihany koa fotoana ibebahantsika mba hasitrana ny ara-panahintsika ary rehefa sitrana ny ara-panahy de manaraka ho azy ny fahasitrana ny ara-nofo ny fahamarinanao ny loha lalanao tsisy olona mana tombontsoa sy ino moa zany azona ile zavatsoa behatra zany hoe manana fahamarinana zany ary io no anisan'ny mahatonga ny olona manao zavatra kiniafinafina sy ny sisa teo marina na de hoe anina ary ka ao anaty fivadikana zany araka voalazany Isaia dia ahitantsika an'io hoe anana fahamarinana tsika zany hoe mandeha amin'ny fahamarinana mandrakariva eo amin'ny loha lalantsika eo ny fahamarinana dia mandeha araka izay ary mivoninahitra Jehova ny vody lalanao izy ny tenin'Andriamanitra ry havana zany hoe andeha eo ambany fijerin'Andriamanitra mandrakariva izany isika ny amin'izany de misy teny koa amin'izay amin'izany no iantsonanao ary Jehova amin'izany no iantsonao ary Jehova amaly ny zavatra tena azo antoka zany de zao anatin'ny fifadikanana no ianon'Andriamanitra atsika raha tena ataotsika araka ireo fepetra sy le fanaony ao amin'ny testamenta taloha sy vaovao azy ny fanatanterantsika fifadikanana zany hoe tsy fantoka fa tsy ny fifandraisana ety amin'Andriamanitra sika iantso sika dia hamaly Jehova zay ny voalaza ny mpaminany Isaia ry havana anandratra amin'ny feonao ianao izy ary izy ianao hoe inty aho de hiposaka ao amin'ny maizina ny fahazavana ao zany hoe lasa ohatrany ino moa zany dinitiny zany tenena hoe hiposaka ao amin'ny maizina ny fahazavana ao de izao tsotra fotsiny le izy hoe lasa hojeren'ny olona ianao zany lasa misy zavatra hitan'ny olona eo aminao satria ohatrany zany ny fahazavana zany de manatiny eo daholo ny inona ohatrany hoe zavaboary ny biby sy ny sisa izany bibikely reny ny lolo sy ny sisa raha amin'ny alina ilaina le fahazavana ianao zany fahazavana mahafinaritra mety miresaka aminao mahita torohevitra omenan'ny hafa ianao sy ny sisa rehetra izay le tsilotsaina azotsika avy amin'ny fifadikanana ny aispito izy izy de ho tahaka amin'ny tataovonana satria misy izay tombotsoa sy valimbavaka izay Jehova hitaridalananao mandrakariva zay koa ny voalaza ao amin'ny tenin'Andriamanitra ry havana sady avoky ny fanahinao any amin'ny tany karakaina aza sy ampatanjaka ny taolanao tonga de azosika raisina mivantana izany hoe toe-batana mihitsy zany no atanjaka misy ny olona fahadianana de reraka be sy ny sisa raha vao reraka be zay ianao zany de ahoana tsy tanteraka zany le fepetra hoe ino tsy fantatrao zany zaka le toe-batanao ve le izy rehefa tsy zakany toe-batanao le izy ka hoe reraka ianao de zao ahovay zany le izy fa misy karazany ao zany hoe ianao reraka be zany mety nisy fotoana mety tsy ampiny fanatrehan'Andriamanitra eritseretiny hoe Jesosy 7 andro sy 7 alina tsy ny sakafo fa tsy nitarina reraka izy fa tozony hatramin'ny farany zany hoe raha mifanatrehan'Andriamanitra zany sy tokony ho reraka ny olona ary zay ny voalaza eto amin'ny Isaia eto hoe ampatanjaka ny taolanao Jehova rehefa tena manao le fifadikanana nakasitrahany Jehova ianao de tahaka ny votondrano ianao sy ho tahaka ny loharano boriboka izay tsy mety ritra zay le fifadikanana araka ny voalaza ary izay taranakao no anangany efa rava ela araka ny voalaza ry havana ary zay naorina ary tsy ny fony fahagola no amboarina sy ny maro hafa koa zay voatanisa ao amin'Isaia 7:9 fa 7 hatramin'ny 12 ireo tombotsoa azo ny fifadikanana inona tsika tany am-panarahana na teny tokantrano de samy nahatsapa ny mahazava-dehibe an'izay fifadikanana izay somary efa somary kelikely amin'ny fotoanatsika sisa dia zatsika ny hoe somary anafaingana kokoa ny afainganam-pandeha am'izay fiaraha-midinika izay andeha tsika iantany indray na hijery hoe
antony hafa zay ngamba no tsaratsara koa le fanambarana hoe antony hafa satria tsy voatery antony ratsy kosa e fa mety ahatonga n'olo anankiray hoe iroso amin'ny fifadikana antony hafa tsy manina anaty farangisosy anaty fonoteny hoe antony ratsy inona no mety antony hafa zay mety ahatonga n'olona ifadianina de izay no tsara ho fantatsika mbafantsika miala am'izay tsona hoe antony izay hafahafa izay misaotra pasteur be debe ny valiny zany a fa alonga anankiroa ihany ferako anankiroa ihany no amaliko ny fanontaniana tahaka ny fiainana rehetra rehefa misy zavatra tsara raha vao hidiran'ny satana de lasa ratsy na zavatra tsara na zavatra ara-panaza ka ny zavatra mety iseo de zao manao fifadikanina ny olona anankiray a satria tia seoseo hoe averin'ny olona fa zay izy tena mpivavaka be olona tena marina be manamary tena sy ny sisa le mikady fotsiny ny fiseoseony aty ivelany jesosy a de nyteny mihitsy fa tsy tokony iseoseo ny olona mifadianina raha ny tena marina ane de zao fifandraisanao amin'andriamanitra tokony andriamanitra ihany aza ny tena mahafantatra fa mifadianina ianao fa tsy asianao amin'ny fihetsika ty ivelany malaheloelo misilitolitava sy ny sisa hoe tena ny fadianina le zalaty andeny jerentsika zay voalaza amin'ny bokiny Matio filazantsara Matio toko fahenina andiny fenina amby folo ka hatramin'ny fahavalo amby folo tonga dia lay teny mihitsy no vakiko ary raha mifadianina ianareo aza mety ho tahaka ny mpiatsara velatsy zay malahelo tare fa mampisotsosoto ny tavana izy mba ho hitan'ny olona fa mifady lazaiko aminareo marina tokoa fa efa azo ny valim-pitiny fa ianao kosa raha mifadianina de hosoro ny lohanao ary sasao ny tavanao mba tsy ho hitan'ny olona fa mifady fa ho hitan'ny rainao zay ao mangingina fa amaly anao tonga de mazava be raha fitiny zay aloha re andriamanitra ihany ny afantatra fa mifady anina ianao vokatry ny fonao sy ny fitiavanao sy ny fifandraisana aminy anaovanao vavaka manokana tolona manokana ny faharoa de zao teo iseo hoe olo marina amin'ny fiarahamonina zany hoe zay zany za mahavita mifadianina iny zao isan-kerinandro zany hoe tena olo marina dia be debe ny zavatra tenen'ny baiboly na jesosy aza de mananatra ny am'zany toejavatra zany ande vaketsika zay voalazan'ny Lioka toko fahavalo amby folo amdiny fahasivy ka hatramin'ny faefatra amby folo Lioka toko fahavalo amby folo amdiny fahasivy ka hatramin'ny faefatra amby folo na tsy ho azavaina ara de voaraintsika ny lesony ary jesosy nanao ty fanoharana ty tamin'ny sasany zay natoko tena ho marina ka namingavinga ny hafa nisy roa lahy niakatra teo akianjan'ny tempoly ivavaka ny anankiray fariseo ny anankiray mpamorietra le fariseo nitsangana ka nivavaka nitokana hoe andriamanitro misaotra anao fa tsy mbola tahaka ny olona sasany zay mpanao ankeriny tsy marina mpijangajanga na tahaka io mpamoretra io aza mifady indroa isan-kerinandro aho mandony fahafolo-karena amin'ny azoko rehetra aho fa lay mpamoretra kosa nijanona teny lavitra eny sady tsy nety ny andrandra ny lanitra kory fa nitehitratraka nanao hoe andriamanitro mamindra foaniko mpanota lazaiko aminareo zany lehilahy zany nidina tany an-tranony efa no amarinina noho ny anankiray fa zay rehetra na manandra tena no asandratra zay zany le hoe te iseoseo olo marina ka i jesosy lay mahafantatra ny zavatra rehetra no ilazanao sy anaovanao fihetsika aneonao fa za tena olo marina za mifadianina mandoa hatramin'ny atsipria madinika ny ampafolony fa teo ihany jesosy de nanao ny fitsarana fa ilay mpanota lay mpamorietra izy no efa no amarinina izy ny marina fa ianao lay manandra tena de ianao de ho ahetry fa jesosy zany dia mijery ny fo mijery ny antony anaovanao an'izany tsy mety ny fiseosehoana tsy mety ny fanamarina tena amin'ny alalan'ny fifadikanina ena raha izay no hoe antony tsy maninona ataontsika hoe ratsy na hoe antony hafa zay manosika ny olo anankiray ifadianina de ny fantena mipetraka ny hoe tsy maintsy ve zany
tsy maintsy ve zany a mifadianina rehefa mitondra zay anarana hoe kristianina izay moa ve tsy maintsy mifadianina amin'ny maha kristianina ny valina maloha tonga de hoe tsy voatery a ifadianina foana isika ny am'le izy fa zao raha hikatsaka ny zava-panahino na misy tanjona tianao atongavana eo amin'ny tiaranofo zany a eo amin'ny ara-panahiny indrindrindra misy fiakinan-dona fankejana zay tianao afaka mety ho teneniko any izy ty mety mbola misy mihinana paraky ve mety mbola misy miankin-doha amin'ny kafe ve na zava-matomely lafa toka sy ny sisa sy giara kanefa te hiala mafy nefa tsy afaka dia torolarina tsara mihitsy zany fifadikanina amin'ilay izy mila mifadianina mba anafana zay le hoe anapatapaka ny fatorana ameny fe migatra izany amin'izay amy kristianina atsika izany de zay itombolo ara-panahy ihany koa zany de ilaina le mifadianina fa Andriamanitra tsy manery Andriamanitra tsy manery ary am'izao fotoana izao zany mbola misy atsika zao zany mbola tsy nisy ohatrany tamin'ny andron'ny Estera sy Daniel hoe miatra manaina izy ty zavatra ty dia fanasana no ataon'Andriamanitra ho an'ny tsirairay avy ny am'izany fifadikanina izany ary tombotsoa ara-panahy ho an'ny tena ihany ilay izy fa rehefa ho avy tokoa ny tokoa de mety ho voatery ihany zany ny am'izay zavatra izay ary ilaila zany fifadikanina fa tsy antery zay no azo resana ny amin'ny amalina azy sotra tompoka izy nono fa voaraintsika avokoa zay nambara rehetra izay aloha hevitra nafantena anankirongo ambe manitikitika atsika mpiaino izana mihitsy mantsy ny hoe inona ny fanontena zay manitikitika atsika mienjo fandarana zao de zay no ny voaboasan'reto ray aman-drentsika ireto roa sisa satria efa madivadiva ifarany zao fotoana izao fa fanontena anankiray apetraka mialohan'ny farany de ny hoe inona ny tokony ataon'ny kristianina nona alohan'ny andraisany ny fanasan'ny tompo somary gagitsika hoe aiza alo hevitra ifandraisan'zay fa de eto ray aman-drenreto moa na mahavany zay de tsy maninona fa de hoe apetrakitsika ihany zay le hoe inona ny tokony ataon'ny kristianina nona mialohan'ny andraisana fanasan'ny tompo tena mahafinaritra ny fanontaniana pasteur ny fandraisana fanasan'ny tompo de fotoan-dehibe fotoana manokana izay ny baikeon'i Jesosy hoe zao nataovinareo fahatserovana dia misy ny fanasa-tongotra fanehoana ny fanetretena de misy ny finanana ny mofo sy fisotroana ny divay zany hoe endrika fety zany eo amin'ny latabatra ny tompo de fanaon'ny olona tamin'izany fotoana zany rehefa andray fanasan'ny tompo de mifadianina zareo ity zany le endrika fifadikanina hoe misy mifadianina fa afaka mihinana ihany izy ny atoandro de ao am'ty fandraisana fanasan'ny tompo ty mifadianina ry zareo manomboka ny sabata maty zoma maty masoandro ohatra ka hatramin'ny sabotsy maty masoandro fa tsy manaka anazy tsy andray ny fanasan'ny tompo izany ary eto ny tena mahafinaritra miaraka amin'Andriamanitra tsy manery mijery ny olona tsiraray avy ny antony manosika azy anao fifadikanina tsy salama ve ty olona ty de tsy maintsy tereko ifadianina ve izy na de efa tsy salama azy ary mijery manokana nyreny atsipireny madinika amin'ny fiainatsika reny zay le hoe tsy fisehosehoana na fiheboebona fa rehefa fantatrao fa tsy salama ianao de raiso mifanapa-kevitra mifanaraka am'izay ary zay mihitsy na tonga an' Jesosy name torohevitra ina moa zany le torohevitra amen'i Jesosy rehefa tsy salama ianao de zao tokony sakafo any an-trano ny kristianina anankiray rehefa nona rehefa matsiaro nona alohan'ny anatrehan'ny fanasan'ny tompo na ny fahatserovana na fahatesan'i Jesosy fa tsy hoe nona ianao de hitorevaka de sanatria torana sy fanina eo misy toko sy andininy anamarinantsika an'izany Kortianina voalohany
kortiana voalohany toko fa araiky amby folo ny andiny fa telo amby telopolo ka hatramin'ny fefatra amby telopolo kortiana voaloha toko fa araiky amby folo andiny fa telo amby telopolo ka hatramin'ny efatra amby telopolo zao no lazay ny tenin'Andriamanitra ko raha misy olona nona aoka izy hinana any tranony mba tsy angonanareo ho fanameloana ary ny zavatra sisa dia alatro rehefa tonga ao mahafinaritra misy le toetsain'i Jesosy misy fitsinjovana nao anatin'ny ara-panara tsara le toetsainao sy le fahavononanao ifadianina fa nady zany ara rehefa hitanao fa tsy mety no ny toem-pahasalamanao azonao ataony manatrika amin'ny fandraisana fanasany tompo sy ny olona rehetra fa mihinana anina aloha raha nona ianao inoko fa mazava amintsika izay zavatra ambarana izay ary maraparana atsika raha mandeha pastora ary rehefa aveo dia ny talent département tavany amin'ny ranomasimbe-ndanina nao karazana hoe famitinana sy tsy maninona anao afatra farany ho an'ny mpanaraka ny fandarana fa fantena farany apetrako zany dia ny hoe inona ny torohevitra tsara atao rehefa anao vavaka sady manao fadikanina amin'ny fotoana manokana any hoe io zany mety hoe miankina amin'ny sambatan'olona na antokon'olona maromaro fa fotoana manokana indray dia ny hoe akamban'izay le hoe sady mitolona-bavaka no manao fadikanina dia ny hoe inona ny tsara fantatra satria inoko fa miazo fandarana zao ny mpiaino a dia ny hoe anao tahaka izay nataon'le teo aloha ihany koa iny toko misy famaritana anankiray ihany koa azo atao ny amin'ny hoe fifadikanina fifadikanina dia fampiatoana ro zavatra ranofo izay mety anelingela tsy ahafahantsika mifandray etiety amin'Andriamanitra dia araka rehefa ndresantsika teo tsy resaka tsy voatery sakafo fotsiny izy io fa eo reo fivoaran'ny teknôlôjia sy ny sisa rehetra ato za tsy miteny tapahana fa ato mety fianona tantara amin'ny radio zany io moa zany malaza ny ambanivohatra fanarahana série télévisée atao amin'ny anety andrenivohitra sy ny sisa fandefasana Facebook sy ny sisa raha ohatra zany ka te hifandray ety amin'Andriamanitra ianao zay moa zany ilay antony ifadiana hanina dia zao hoe aza asiana zavatra hafa mihitsy ifandraisanao zany na ny fonao na ny sainao manoloana zay toe-javatra eny efa voaresantsika ery am-piandohana araka voalazan'ny apôstôly Paoly fa na dia fifandraisan'ny mpivady arany zany hoe ny firaisana ranofo zany dia ajanona mihitsy zay raha toa ka hisakana ny fifandraisana ety amin'Andriamanitra izay zavatra izay fa misy zavatra tiako anafina kely raha mety amin'le fantaina teo aloha teo fa nampindresahan'ny talent département avy eo amin'ny union teo dia zao hoe fantaina mipetraka foana apetraky ny fiangonana hoe misy olona tena tsy resy lahatra mihitsy hoe fifadikanina aveo dia anao fandraisana fanasan'ny tompo ny zavatra tsara marina fotsiny tsotra zany dia zao hoe tsy sakafo any le fandraisana fanasan'ny tompo hoe tsy fihinana-kanina ary tsisy olona vokiny ny tapamofo kely iny na ho afaka etaetan'ilay rambolopoka amina vera kely iny aza diny fa rehefa nentina mbavaka io dia hoy Jesosy hoe ity ny tenako ity ny rako ka tsisy fandraisany amin'ny resaka sakafo zany le izy dia aoka zany mba hoaisitsika amin'izay le izy le mpiray fanantenana malala dia ataovy hoe zavatra ara-panahy zany le fandraisana fanasan'ny tompo fa tsy sakafo amin'ny vilia sy ny zavatra andrahoantsika ao anaty vilany sy ny sisa io na dia entina mbavaka fa hafa mihitsy zany io ka aza fangaro le izy manomboka zao zany dia zao hoe aoka mba anatanteraka ao anatin'ny toetsaina sy ny tsy fanameloana teny ianao hoe fadianina nefa mandray fanasan'ny tompo amin'izay misy tiako melohan'ny amaranany raha aman-dreny azy azy misy tenin'ny Ellen White izay famerimberina ihany ary tiako mbola mahafisy ny ato androany ny amin'ny hoe fifadikanina izao ny voalazan'ny Ellen White ao anatin'ny book review and herald tamin'ny 20 febroary 4:30
manomboka izao ka hatramin'ny fiafaran'ny fotoana ho izy ny vahoaka an'Andriamanitra dia tokony ho matotra kokoa ho malina kokoa tsy antehatra amin'ny fahendren'ny tenany fa amin'ny fahendren'ilay mpitarika azy ireo tokony hanokana fotoana hifadikanina sy vavahana izy ireo manomboka izao zay lehe amin'ny fiandohan'ilay paragrafy zany hoe nanomboka oviana nanomboka tamin'ny 1 febroary 2020 ara tamin'izay arozy izy sy hatramin'ny fiafaran'ny fotoana asika zao na hoe efa akaikikaiky fiafaran'ny fotoana sa mbola hoela de manainga ny membre rehetra izany manainga amin'ny mpiray fanantenana rehetra andesika mbanao fanandramany mety tsisy zavatra elanao fifadikanina goavana be eo amin'ny fiainanao ohatra fa na ny fitombona ara-panao amin'ny Kristy fotsiny ara mba afanao miala amin'ny zavatra mangeja sy ny mety fahotana tsy fantatrao anatinao aseo an'Andriamanitra anaty fifadikana andesika ifady any efa programme maneran-tany izy io ilay iray ho an'ny sabatan'olona isan-kerinandro amin'ny fidy andro ianao anaovana an'le izy ary ho an'ny fianakaviana isaky ny isam-bolana isaky ny fiandohan'ny volana ohatra de ny fianakaviana no manao an'le izy ary isaky ny 3 volana ho an'ny fiangonana indray mandeha isaky ny 3 volana dia ny fiandohan'ny 3 volana tahaka ty ataotsika androany ity sy ny ataotsika amin'ny volana fiandohan'ny volana oktobra indray sabata voalohany amin'ny volana oktobra izany de zay no jejejatsiatra hoe ina zany tokony atao amin'izao andro farany izao manohy fifadikanina mila manao fanandramana fifadikanina raha zay mbola tsy nanao mitohy hatrany zay efa nahita tombotsony amin'izany fa tsy faty antoka io fa tombotso ala-panahy sotra to malina be ny fotoanantsika ary noko fa inao anetrano de tena hoe lina mbola betsika ihany koa reo manitikitika anao ny amin'ny fanontaniana mbola isy fotoana fandeha metsika ny tompondraikitra avy any amin'ny union hoe inona zany no afatra farany hoentsika omena ny mpiaino alohan'ny anakatonantsika tanteraka zao fotoana sarobidy zao famitinana ave pasteur tsy lamody ny fifadikanina tsy hoe ataon'ny hafa de anao tsy hoe fisehosehoana mba ho fantatry ny olona fa kristianina be fa hoe izahay na izao ny fady anina tsy hoe ny olona mifady anina ny tena akaiky an'Andriamanitra sy olona tena marina tsy hoe mifady anina satria fandaram-potoanan'ny fiangonana na ny daolo be fa ampirisihina aho hifady anina manokana izaho mihitsy ny mahatsapa tsy niterena fa mila lay fifadikanina mataony hoe Jesosy ny fady anina 70 andro sy 70 alina dia fatany fa misy zava-dehibe misy hiraka mission lehibe zay tsy maintsy ho tanterahana de mila manovo hery miaraka amin'Andriamanitra izy na dinono ny sakafo na dinono ny fiainana eto amin'ity tany ity fa ny fifatoana sy ny fifandraisana amin'Andriamanitra mba azahoana an'ilay hery entiny miatrika manatanteraka nyzay hiraka lehibe nampanaovina azy zay ianao koa zany raha manao fadikanina de manana ny tena antombavaka anao tena mahatsapa mihitsy ianao fa misy antony manery manesika anao hifadianina na tsy manao aza ny hafa ary am'izay de tsy manao tahaka ny toetsain'ny fariseo tia mametsiny ny olona zay tsy mba manao tahaka azy mandoam-pafolony hatramin'ny madinika mahatandrina ny risy ry fa ny mpamory rehetra de olona tahaka an'izao sy tahaka an'izao hitatsika tamin'io ny fitsaran'Andriamanitra de aty tena amin'ny mahafamaranana azy mba hipetraka tsara amin'ny saitsika de tiako apetraka ty toejavatra ty ny fariseo araka mahazatra azy de ty manenjika mametsiny any Jesosy sy mimpanaradia azy ao amin'ny Matteo 5:5 sy 5:10 raha mifadianina ianao aiza mihevitra fa ianao ny tena izy na ny hafa ny tena tsy izy na mamentsy ny olona fa jereo ny toetsaina nataon'i Jesosy nakany amin'ny Jesosy zany reo fariseo reo de hoe fa maninona ny tsy mba mifadianina ny mpianatra ao fa maninona ny terena ifadianina ny mpianatra Jesosy de mahafinaritra ty valiteny meny Jesosy ty dia nakany amin'i Jesosy ny mpianatra Jaona zany resahany eto hoe ka nanao hoe
nahoana izahay sy ny fariseo no mifadianina matetika fa ny mpianatra kosa tsy mba mifady. Ary hoy Jesosy taminy: moa mahay misaona va ny avan'ny papakatra raha mbola ao amin'ny any ny papakatra, fa ho avy ny andro izay anesorana ny papakatra hiala aminy, dia am'izay vao hifady izy. Ina tiany Jesosy tenenina am'izany valiteny zany? Tsy boraingona. Hifady ihany nareo mpianatra ireo a, rehefa tsy otsony tsy makadiziny eo fa maka 7 amiko ireo. Aiza matahotra nareo rehefa tsy otsony de hifady ihany, mandeha amin'ny fotoana ny zavatra rehetra, fa aza terena hoe mifady ihany nenareo de tsy maintsy mifady ny mpianatra Jesosy. Ka everiko fa nafinaritra tafita ny lesona rehetra, na de tsy mitarika amin'ny fotoana ary de te hisaotrana izy mirala reto pastora mirala miaraka amiko reto satria tena nafinaritra ny fotoana nazava ny tenin'Andriamanitra. Inona sisa nandrasana amintsika rehetra? Fampiarana. Fampiarana ny fiangonana misy atsika, tsy hoe fampiarana fifadikanina fa ny toe-tsainy ny fifadikanina. Dia misaotra makasitraka atsika rehetra amin'izay finiavana sy fandriana fatratra anaraka an'Andriamanitra sy ny sitrapony izay. Efa nilatsaka teo moa ny fisaorana fa dia itsika mpiaino sy ny mpanaraka ny fandarana, ireo teknisianina, sika rehetra izay nitondra mavaka koa zao fotoana zao dia fisaorana eram-poeran-tsaina. De fa izy ny pastora tali departementany sampana vavaka au niveau ny fédération izao fotoana zao rinan'izay dia hira no etsika anakatonay izao fotoana manokana mikasika ny fadikanina izao vavaka de veo hira enotsika ivavaka sika satria zay Andriamanitra satria no fitahianao dia afaka nanatotosa zao fotoana izao zay miny izay fa tafita zay tokony ho fantatra ny amin'ny resaka fifadikanina ao anatin'ny tontolo mivavaka. Eny mety tsy feno izany kanefa ianao ny ame fotoananay mba hahafahanay mifampiresaka mba hahafahanay mahazo fahazavan-tsaina ny amin'ny zavatra tsy takatra ny amin'ny ireny mitahiny vahoakanao zay manana fanantenana miorina ao am-pony fa ho avy ianao andray azy mba anaraka ny dianao ihany koa satria zay maha-kristianina manaraka ny dian'i Kristy ka raha fady aniny ianao fady matetika de mba anaraka izany ihany koa ireo zay misalotra ny ianao hoe kristianina sy maniry izany. Misy manao faniriana maro ny anao fanandramany am'izany am'izay manaraka zao fotoana izao any tokantrano any ampahirezy izy reny ary anomboka anatanteraka izany amin'ny herinandro mitsidika io ny fianakaviana anatin'ny volana ary amin'ny sabata fiandohan'ny 3 volana manaraka dia andray anjara miaraka amin'ny fiangonana sy fiangonana ao anatin'ny misy ny tsirairay avy ihany fa fiangonana maneran-tany mihitsy hiara mientana amin'ity fifadikanina ity ny tsiray anao fanandramany am'izany ara-pahitanao tombontso ara-panahy am'izany Andriamanitra sotra satria mahalo vavaka ny am'izany ianao ary eto de mbola mahita izay fa mbola misy ihany ny ireo zay mangataka vavaka mandeha fantombavaka amin'ny alalan'ny SMS zay mbola tsy mitsahatra tonga ankehitriny na de fa ny fierana raha izany tamin'ny fiandohan'ny volakandro eteo Andriamanitra ijery manokana izay mahatery ireo mangataka tombavaka reo anao ary amany olana mety olana ara-bola ara-pahasalamana mety olana fifandraisana mety olana ara-pitiavana mety olana tokantrano olana arakasa eny olana maro isan-karazany zay alefan'le satana mba hanakona sy tsy ahitanay ny fitantananao tsara aoka mba hovahanao ireny rehetra ireny. Andriamanitra tompo tio ny fanirinay dia mba ananay fanandramana ara-panahy amin'ny alalan'ity ministera mivavaka ity ka mba hanao izany koa ny rehetra ary rehefa mitombo aminao zay mahita fanandramana tsara
amin'ny fiarahana aminao amin'ny lalan'ny vavaka dia mba ho tanteraka ny tenao fa tsy avelan'izany ho malaina izahay fa anao ny asanao satria ifandray aminao Kristy ary anana ny zotom-panasy ny zotom-po tahaka ny an'ireo apôstôly ka na dia nilozanao ary niakatra ho any an-danitra dia ny tory tamin'ny kafanampo kosa ny afa-pitiavana ny afa-pamonjena ary indrindrandrindra ny tory fa mbola ho avy indray ianao ka dia mpaherezo ny tsirairay avy tsy hijanona mivavaka fotsiny fa mba hampiatra izany eo amin'ny fiainana ka ilaza amin'ny maro fa tsara ianao Jehova dia misaotra anao noho ny fitahinany amin'ny zavatra rehetra androandry na teo amin'ny fitaovana na ny jiro na teo amin'ireo teknisianina ho tahinao ny fomba manokana hatrany izy hoe tahia azo mirahalazy niaraka tamiko teto ihany koa mba anana ny fifaliana amin'ny fanomponanao fahafinaretana eo amin'ny fikarakarana ny asa izay nanindrenao azy ireo ihany koa dia misaotra tompo satria mivavaka ianao tonononay arangatahanay amin'ny anaran'i Jesosy araka ny teninao izany vavaka izany amen. Zare